Ripanakamakanto arovinjonao ary mazoto aminy mifanaraka amin'ny fampiasana ny sanganasanao ho fanasarana fikajiana tabelymbola mifanaraka amin'ny zono mpamorona na ny droit-d'auteur ny ministera serasera sy kolotsaina amin'ny alalan'ny otasy ny orinasa dia andray fisoratan anarana sy anatanteraka ny fanamorona hira rehetra ny voalohany ho avy amin'ny tranombokim-pirenena nosy anatin'ireo fichier hoe DVD, CD, cassette, disque vinyle, VHS, ny voalohany ka hatramin'ny raika amby telopolo jolay ho avy izao. Manomboka amin'ny voalohany volana jolay ihany koa dia azo atao mametraka amin'ny vatana ireo fichier elektronika ao amin'ny tranokala www.onda.io atao aorianana Antananarivo ny fanangonana ny ireny mivarotra hafa. Fanazavana fanampiny 032 05 900 96 Ripanakamakanto arovinjonao ary mazoto aminy mifanaraka amin'ny fampiasana ny sanganasanao. Vonina hiaro ny tontolo iainana ve ianao? Manolotra vahaolana ho anao ny Centre RUP Madagasikara ho fampihenanana na tsy fampiasana saribao intsony amin'ny fandrahoana sakafo. Tongava ary mitsidika ny varotra fampirantiana iarahana amin'ireo mpisehatra amin'izany ao amin'ny saribao sy ny fiarovana ny ala. Tsy misy vidim-pidirana tongava maro varotra fampirantiana alarmisy ny Ouais, c'est normal parce qu'ils font les liens. Giant, Rabian Sarayanti, Rabian Sarawa, very much Razak. Well, it's Faina Tolerana Talan. Nyafna fa nyafna ina nareo oy arabena aloha nareo zany arabena zany io vianena fa ny olona koa mandretsy tsy afaka mividy any rabe tsara ty fa miaravanareo zany de arabena traky ny andro natira zany ny namantsika zany ny lamoro ny io zany nareo fa samby mitetra zany Fanjiritan reny zany mijisa reny zany ohatra reny mijisa reny akoho reny gana reny mampalely mitetiny reny zany hitanareo zany olombelona zany hoe ratsika zany tsika daholo zany hoe mila mianatra any tsika zany roatra ray aman-drenitsika zany mila mianatra de raha veo zany tsika mampitainy ray aman-dreny zany satria hoe misy falibabiana raha veo zany fampianarana zany le zaza de raha veo le zaza zany mahay mampianarana zany de zany efa zany foana resy raha fa isaky ny mahita hoe gisa gana dokotra akoho zay tsy mahita nambadoko tsy mba mianatra zay sahoana fanazarana itao fatifabiazana any instincta zany zany no fiantso aminazy hitareo hoe mijisa reny zany ohatra zany de misy manatody de raha veo izy mikotrika de raha veo foy de veo izy mitariky anaka de veo izy mandeha mamonjy rano de veo izy miverina an-tanàna de mahafantatry ny lalina keleny na very elabe ary izy tody an-trano voana izy manina tsara voana manina tsara ozy izy le miantso aminazy santy fianomana ozy ary viasa manao ainao matsara zay ao an-tanàna ane zay mitady abena sy bebenay reny sitorivo de aveo izy lenaka any andrepo de ry dadanay ndray zany nianaka tany rafoziny tany zany tany ferivesy de aveo izy reny tambatondrazara zany rehefa nampianatra tany ferany vosofotsialana de nakambatondrazara zany zare de teraka zany le raitim-pominanaky telo any de raha fa veo zare zany nalemy nale tany tsanana tany amizay tany zare lasa ny fangaro zany ny mioty sy ny misambotra de ny mibory sy ny mitotro ainareo zany mamango sy ny mihinana de ny fitoka sy ny midoka ny mifangaro voloka zany de zay
dia hitanareo ihany ma zany fa ny atao hoe enina amby roapolo jona zany 26 juin mampalahelo misy le biby ny olombelona nazy faleovan-tena ozy ka zay tabatenda sahala zay fandehany fa niezaka tokony mbo ataotsika zany zao rehefa tonga zany satria fa lafo be zany biby enina ino ma le biby enina soza tam'maly mbola ifiligodra ity zao de aleo fa raha nanydisa oi jisa oi jisa izy ma ny anaranao iva ony oko izy anaranao koko arenao koa zany tsy mahalefa tenao ozy le obolina any tanàna zay kisoa manenjika kisoa any anaty alam-boangahazo sy nahalala zay afatenazy sy apatsiro anazy zay rehetra a zay fa de araba sosofarera biby jiaby daholo nalea menakary oi io dirò macchina Ambulan fa rapito fu aleko. Ha? WhatsApp fa cita le dish le niente. Tena manara i Francis misaotra ho tamin'ny fanentanana nataonao e. Tena manara hono ianao zao. Manao le satroka ba. Zay ny commentaire-ny olona. Lina Ravelo Arsoa. Avar. Master Mixer. Allô, yang buat sekarang di kebakaran nawasi, di Ravelo Arsoa saya panaraka antsika any atany lavitra be any dia mikopakopatana nawasi atao daholo mosy zavatra rehetrarehetra kokoa hoe kopakopatana ne mirasoa hoe kopatana limna firy sagenanao any misy sary am'izao fotoana zao mantsy dia mijery sary izy sady mihaino izy ka dia misaotra ny Lina Ravelo Arsoa izy tsy miala izy manomboka amin'ny mifoaza mandalo rivotra mandalo ny cool-time ny olona nena tsy fatako na ny French Town sy namana reny izy mihaino tsy fatako fa ny fatako hoe mihaino tsy mijery izy mihaino izy cool-time Master Mix koa le arivariva izy Master Mix izy miara mihitsy izy fa dia isaorana afterwork dia faly miarabantsika rehetrarehetra Zaka zao moa zany vao mihaona hoe isika eto taorian'ny fankalazana ny fetim-pirenena farany teo dia manantso ny arahaba zay efa naroso mialoha ihany satria niasabotsy faha 4 amby roapolo volana jona nalefa tepiany fiarabana mialoha dia zao vao mihaona taorian'ny fahavitany zay ka dia vitany fety aby e zay mo fiteny soa vitany afo manino ohatran'ny misy fiteny ohatran'izay ohatran'izay mihitsy le izy ka ohatran'ny afo natsangana zay le izy soa vitany afo natsangana afomangana natao afomanga nefa ny lokony orange ka misy mangamanga le izy aloha mibetsaka amin'ny prédomine am'le izy arc-en-ciel dia na zavatra mahavariana foana maha olombelona moa zany tena amin'iny ampasapiti zay nanomboka amin'ny feu d'artifice hita le izy zany dia afaka 3 secondes satria zay vao tonga any ny feo tsiny zay vao tonga any ny feo dia le mba tiako adiadiana kely amin'ny fotoana tokony mampety azy raha imbozy amin'ny resaka teny malagasy io lay teny asaramanitra efa nanomanomana ihany aho fa angamba misabotsy ho resantsika ny hoe asaramanitra satria misy ny anaram-bolana hoe asaramantsina dia misy asaramanitra dia asara dokoteramanitra mety mahay an'izany fa mety an'le fanazavana ihany izy fa izy io dia miteraka ady hevitra ho an'ny mpandala ny teny malagasy ny mpampiasa ny teny malagasy dia ho resantsika fotoana manaraka iny angambany fa ny zavatra tiako iverena tsy fantatro satria tsy tena ny haino momba ny faneva-pirenena
so koa miteno koa agny miteno ny fiteny fianarasa miteno fa tsy mitaino ny agnambositra ray manao mitaino ny agnambositra sy fandrena manao mihaino ny agny fa sa manao mitaino fa nitaigna ray no agny ny agnambositra sy fandrena manao mitaigna fa ny agny fianarana manao tegna zay nafantarako azy avy eo Tsirabe eo fa izy magny avy any atsimotsimo any Atsirabe sy fandrena mifanakaikikaiky ny fiteny mifanakaikikaiky reo manao le selihaligny reo le manao selihaligny reo dia momba ny fanevam-pirenena no tiako resahana satria efa resahana rika ihany izy ty fa tsy haiko na ampy na tsy ampy fa ho antero koa le firesahana azy ny sainam-pirenena ny sainam-pirenena dia iarahantsika mahalala fa fotsy mena maitso raha tononona izy dia zay ka disoako etoana ireo disoako ireo mpanao tonokalo sy mpanao tonokira manao hoe fotsy maitso mena mba hitady le miady rima fotsiny ry am'le ena am'le misy hoe firenena dia tsy mety izy vao tsy atao an'izay moa hitady izy fa fotsy mena maitso raha ohatra ka manao fanoratra latina isika avy itiakavy miakavanana avy ambony midina ambany zay le izy de gauche à droite de bas de haut en bas ozy izy ny fitenenana amin'ny teny frantsay ka noho izany lay fotsy no mitsangana ato amin'ny akavia de menany amin'ny ambony amin'ny ato akavanana de maitso ny ato ambany fantatry ny olona rehetra zany ka noho izany tokony diso tompoko raha vao mivadika ny zavatra teneninao hoe maitso fotsy mena na fotsy maitso mena diso zany fa ny maitso foana no tenenina farany eo iny rehefa apetaka am'izay ary le izy de tokony anaraka an'izay filaharan'izay foana isika za tsy mbola resaka momba ny refiny iny resaka hafa iny fa tokony anaraka an'izay filaharan'izay tsika raha ohatra ka voatery tsy maintsy avy any ambony makaty ambany le izy amina inona moa ny ruban misy anarany amin'ny teny malagasy ny ruban tompoko azafady indrindra meo amoa le anarany amin'ny lapatapahana rehefa misy olo mpanjakana akaiky amin'ny akondro mijoro makaiky strade aloha cocktail inona moa ny ruban meo anazy anarany amin'ny teny malagasy any amin'ny nadikana tepany ohatra hoe fekibo ruban vert tapany tepany maitso fa tsy tapany anjandamba zay le izy anjandamba tadidy tapoka izy anjamby anjankazo anjandamba rehefa manao anjandamba zany isika satria mety tsy hety angamba le fotsy mena maitso mitsivalana le fotsy de mandry le mena sy maitso dia tsy maintsy ny fotsy no ambony fotsy mena ary iny no aloha koa raha ohatra ka atsangana le izy de fotsy mena maitso akavy miakavanana raha ohatra ka ampandrina le izy de fotsy mena maitso avy any ambony makaty ambany raha izay ka rehefa misy aniny ity ndray raha mafadraona mpiteny an'ity rindrina vorodamba rindrina vorodamba ozy izy raha mafadraona mpiteny an'izay ridô ny dikan'izay raha mafa kokoa raha mahafa mety maheno antsika izao ny ankoatrany maheno tsara dia tsy maintsy arahana foana fotsy mena maitso ka raha ohatra ka apetaka iny amboradara ina koa ny amboradara phénomène d'affaires le ina le lamba le amin'ny tranom-panjakana itony le mitsivalana miakavy miakavanana de misy ato amin'ny ilany de mifandipatra le to ambany eto rehefa avy eo de ohatrany manao aingona sida zany hitanao le marika na sida le agy tao sida mifamatotra iny de misy ohatran'iny amin'ny tranom-panjakana dia manenjika symétrie ireo mpametaka azy enjay no symétrie le izy ka ataony fotsy mena maitso ny avy ato amin'ny akavy na atao amin'ny akavanana de ataony maitso mena fotsy le atao amin'ny ilany mba hanenjika le izy mba ho symétrie mba hitovy hoe le fotsy daholo no atao anatiny de le mena le voany de le maitso ny any amin'ny sisiny diso tompoko ireny fa tokony ajaina foana ny filaharana fotsy mena maitso be de be ny tranom-panjakana misy an'izay afa-tsy ny tranom-panjakana nay irery any be de be no mandiso an'io fa ny fotsy sy ny mena sy ny maitso de tokony ilatra ohatra zay foana fa tsy hoe koa afamadihana le izy rehefa atao amin'ny ilany ato de lasa mahita ianao hoe maitso mena fotsy diso zany tompoko ka noho izany rehefa hametaka an'io nareo amin'ny faha enina amby telopolo zay faha enimpolo telo amby faha telo amby enimpolo taona ny fahaleovan-tena amin'ny taona ho avy indray satria ny amty efa tsy tratra efa vita moa iny de mba hajao zay filaharana izay raha ohatra ka mbola azo atao ihany mino fa mety maheno an'izao isika rehetrarehetra mety fampitapita resaka eny ny tonga any amin'ny mpametaka azy fa de fotsy mena maitso ny tokony filaharana na atao kavy na atao kavanany ilay amboradara na ilay samboady na trano iny zay apetakanareo iny fa tsy hoe koa atao symétrie le izy de fotsy mena maitso ny avy ato de maitso mena fotsy ny avy ato diso io
na dia tsy sainam-pirenena n'olona any ambadika any azy tena danja be fandraisana ny fifandaminana satria hitantsika ihany reny fa fanalana azy moa reny misy olo-mpanjakana indraindray na olona ambony ihany izy fa mivadika ny saina dia avoaboaka ny olona ato moa le izy zany fa hoe ny resaka protocole sy ny fitadidiana ny zavatra tokony atao misy olona betsaka ny tokony hianatra an'izy ireny fa ny olona ankehitriny efa vitsy ny olona tena manam-pahaizana momba ny protocole. Ny protocole dia ity mampiady-hevitra amin'ny hoe arahana sa tsy arahana arofenitra ho intany gasy arahana le izy ny antony satria misy zavatra eritreretin'olombelona fa tsy misy dikany fa tokony ho arahana mba tsy tonga ny olombelona ho adala zay fotsiny ara-pietsika io dia misy zavatra fa maninona moa ny atao an'izany zay le izy efa conventionnel io fa tsisy mampiofana nga moa reny drago rehefa anao hira-pirenena ianao any amin'ny ana dia mandolia koa raha ohatra ka anao ohatr'izany ary ny fifanarahana iraisam-pirenena izy io tsy fantatra hoe izy namorona an'izy io dia tsy maintsy rectangle foana na mahitsy zoro moa rectangle mahitsy zoro foana ny sainam-pirenena afa-tsy ny Nepal irery zay tsy fantako hoe naninana nanekenan'io ny Nepal io ohatran'io ny Nepal dia maranitra anankiroa ny lohany zany hoe misy nifiny anankiroa ny sainam-pirenena ny Nepal tsy fantatra mety midoko tao ny firenena mikamba izy hoe enseigne oriflamme misy zavatra anankiray hafa tiako raha hoe faneva tokony miady zoro ny zavatra anankiray hafa dia ity somary gaga ihany talanjona na ny hira-pirenena no iraina tamin'ny fety-pirenena teo amin'ny fankalazana teo amamasina fety-pirenena rovina zany vao hiraina ity hira-pirenena ity fa tsy ny iraina ny hira-pirenena tao amamasina fa nitsofony miaramila le izy ary dia tsy natao daholo ny andininy rehetra satria nahoana fanapakevitra zay raha ny tokony misy tokony atao daholo reo andiny anankitelo reo satria fety-pirenena le izy ary fankalazana ny fety-pirenena ilay natao tao verina kely tsika amin'ny omaly efa retandrazany malala natao filgody hira-pirenena natao focus tamin'ny fitrasany hatramin'ny valolatsaka manomana antsika rehetra efa avy ny pibo fa rehefa avy eo tsapako hoe tsy de mazoto be ny olona hiady-hevitra sy resaka momba le ohatra hoe loha hevitra tsy nahaliana angasa ahoana amiko ady-hevitra napetrako tetony hoe andao anao hira-pirenena lava be tany amina filanonana ofisialy anankiray dia ozy le olona aza atao le lava be fa rehefa avy eo mbola misy kabary sy misy kabary lafo hoe izy zay la mbola eniko iny fa izay mahatonga raha miteny ary amin'ilay fankalazana tamin'ny fety-pirenena amin'ny fotoana roviny iny re zany no atao ilay hira-pirenena raha eto izy no tsy atao ary indrisy ireo olona zay mba vitsivitsy niaraka taminay teo ny hira tena vitsy zahay ny hira mba nanaraka le tsy menatra zahay ka fa diso zahay satria tonga dia miverina indroa ilay fiverenana zay tonga dia milana manambary zany fa hoe tapitra ity hira-pirenena ity satria any amin'ny farany manko ilay fiverenana averina indroa dia nitsofony miaramila le izy tapitra le hira-pirenena fa maninona izy io raha iray ny olona rehetra za mino fa nina zay tonga tao mamasina tokony hira rehefa maheno ny hira-pirenena nge tompoko ary fety-pirenena io ankalazainy io ary fankalazana manetriketrika atre azafady atrehiny filohampirenena eo ary ny antondian'ny filohampirenena eo dia hankalaza n'ilay fety-pirenena amin'ny fomba ofisialy ka rovina zany vao mba tsofo no hiraina daholo ireo sady any amin'ny fetifety tsotsotrany ve dia hiraina io zany fa rehefa tena amin'ny fety-pirenena eo ny tokony manaraka ny fenitra rehetra mampenitra ny zavatra rehetra izay aseho eo ny sainam-pirenena tsy tokony isy vadika eo tsy tokony isy diso refy eo ny hira-pirenena tsy tokony misy ajanona ny andininy ary tsy tokony hodisoina fa dia nitsofona le izy ary rehefa tsofona izy dia ozy aho hoe sy ohatra andeha hijery baolina ty androany satria any amin'ny baolina mantsy aloha tsy ny vaindohan'ny raharaha fa ataony zareo feokira le izy dia tsy maninona misy na tsy tonga hatramin'ny farany azy ka eo zany mampametra-panontany iza zany ny tompony fanapa-kevitra hoe atao ohatr'ireny le izy zany hoe raha ohatra hoe kanina sy coupe du monde zao no resahako ihany koa misy firenena anankiroa tsy haiko na Côte d'Ivoire sy Ouganda na iza tsy haiko izy iny tamin'ny kanina ny azy dia teneny unenay ka raha efatra minitra io unenay maty sany lavo izy zany hoe any tiako tenenao anatin'le izy dia izao lasa misy hoe version longue sy version courte unenay ka any amin'ny anglisy zany misy version longue 12 ny coupleny tsy hirainy zany satria nahoana satria efa tsy natao hatrany amboalohany fa misy ny hoe version hira-pirenena misy version hira-tsotra tsy hira-pirenena izy firenena izy 12 andininy anglisy izay ny olana dia misy zavatra tokony afaka hovaina eny am-pandehanana amin'ny fanapa-kevitra momba ny firenena momba ny hira momba ny tsitsisy normal raha satsain'ny olona le ton'le hira rehefa avy eo satria tsy raina tsony siny amin'ny sarkasma madinidinika
fa raha resaka protocole ohatra nahako manokana efa nanomboka tany amin'ny 1972 ny efa nanakina sy nanao fanitsina matetika mianiany ny protocole talohan'ny nampidirana ny Gabriel Ramanantsoa zany satria zahay niaraka tamin'ny Ramsey Marcel tamin'izany ampianarana protocole hoe inona moa ny atao hoe protocole zavatra ifanarahan'olombelona karaha jeren'olo tsotra tsy mahay azy de fetsin'olo efa maninona ny atao azy Andriamatoa Moïse Rakotsiana zay avy any Ambatondrazaka de olona nianatra momba protocole izy directeur de protocole Didier Ratsiraka ampatsorana ny tenenako zany olona mahay protocole tena miresaka adiny ray tamin'izany ana nazavany momba ny protocole hoe inona ny antony inona ny dikany inona ny hainareo tsara fa misy fotoana ny filoha frantsay François Hollande de nahitsy ny protocole mihitsy ary de nisotoniny nisy fotoana ny vadina filoham-pirenena teto Madagasikara zay tsy teneniko hoe iza nisotoniny protocole madame verina rianao ny antony de izao misy zavatra eritreretiny sasany ngamba fa hoe mety foana rehefa atao ka ny protocole lasa somary adinodino ianarany io le rehetra ka akoatran'izay protocole zay idinanay fotony kely zay de ilay hira-pirenena misy anay antsoina hoe version musicale rehefa version musicale izy tsy atao daholo ny andininy rehetrarehetra fa andininy ray voalohany ihany de ny fiverenana atao indroa ny fiverenana farany kosa aloha de tsy maintsy indroa foana ary mazana io any amin'ny fety tsy dia ofisialy loatra no atao izy io zany dikany hoe tsy ofisialy dia tsy eo ireo olom-boafidina ireo olom-boatendry izy zay miahy an'ilay fety na ilay lanonana ny fety tompoko tsy voatery ho lanonana ny lanonana tsy voatery ho fety fa cérémonie ny dikany hoe lanonana ka izahay de tena anisan'ny sarotiny mihitsy ny amin'io indrindraindrindra fa io tonony hira-pirenena io fa rehefa mampilalao ankizy ny tena eny ambony sehatra de mena loka moa zany mazava ho azy hoe mena loka mialatsiny aminareo zay mijery tele am'izao fotoana zao fa misy moka izy tsy hoe mena loka le olona fa mena loka le olona dia ny ankizy de mahay daholo fa ny olon-dehibe fa fihanianina ty fimehezana hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany fa be dehibe tsy mahay ary be dehibe ihany koa ny mampifangaro ny andininy faharoa sy ny fahatelo satria ritandrazanay malala irinay mba hanomponanao lay voalohany fa any fahatelo irinay mba hitahinanao ka ilaina hary izao tontolo izao no fototra ijoroany satanao fa tsy hoe ijoroany satana misy miteny ijoroany satana misy miteny hoe sakanao ary tamin'ny androny filora varomanana teo aloha aza misy manao sambatra tiako iza satria ohatran'le zavatra miverimberina mitsofotsofoko ao anaty sofon'le olona ka rehefa maheno diso izy de iny diso iny no hitariny ary iny koa mampitainy atao eo mason'ny zaza fa tonga de ino de noho izany averiko ny resaka tsy ino moa lahy ny avian-dresaka fa resaka sainam-pirenena toy aleo tsika mba manaja rehefa hoe itoy lahy sainam-pirenenantsika hajao itoy lahy hira-pirenentsika hajao io no mbola apetraka izao tontolo zao hoe mampisy endrika isehoana ety ivelany ny fiandrianam-pirenena ankoatran'ireo androm-panjakana zay voatonotonona ireo de ireo no anisany azo lazaina fa endriky ny fiandrianam-pirenena ihany ozy izy ny olona fa teo ihany koa le hoe tsy nanala satroka sy misy tsy nanala satroka koa ny Orange Money no fandefasana sy fandraisam-bola mitsarany mora indrindra na eto an-toerana na avy any ivelany ary miara-miasa amin'ny banky marobe tsindrio ny dièse 144 dièse na midira ao amin'ny application Orange Money Afrique. Orange Money mampiena ny fahasahiranana mampahazo tombony kokoa. Menay karaiso ny fiovana Baobab plus no anome anao izany Baobab plus no anome anao finday amin'le marka tsy nety voavidinao hatray smartphone natolotray mety aminao satria ianao ty fahalalana mifandray sy milalao tsy olana raha tsy voalohanao zao de zao fa aloha avy tsikelikely raha zay ianao zay atao ny smartphone de azonao aloha tsikelikely manomboka amin'ny 20 200 ariary isan-kerinandro antsoy larana 034 11 373 39 plus angovo azo avy amin'ny masoandro ho any rehetra ny tsy ambaratelo ny fahasambaraka ny safitiko ny ofinaritra sy ankafiny amin'ny fiainana safitiko ny ana tsara sy kolokolo ny amiko rehetra
ary mbola safidiko ny ampiasa vokatra natoraly hikarakaraka ny vatako. Safidiko ny ampiasa baume tsara. Baume tsara, katrafay, raviny tsara, relax. Misy Rolone dia amin'ny sachet. Hé, tu sais quoi? J'ai trouvé un pneu formidable à prix raisonnable. Ben, je ne savais pas, vraiment. C'est que tu ne connais pas Nankang. Nankang, c'est fiable, solide et durable. Nankang, il y en a pour toutes les gammes. Voitures de tourisme, 4x4, véhicules utilitaires, motos, scooters, taxi-b, camions et même pour les compétitions. En plus, c'est un pneu qu'on trouve chez tous les revendeurs sérieux à Madagascar. Vous méritez le Nankang. Itel festival reto a te azo motoscooter ave ianao tsotra fotsiny ny voalohany hatramin'ny 3 jona nividana smartphone Itel eny amin'ireo revendeur mahazatra anao ary mandraisan-jara amin'ny tombola izay karakarain'ny Itel sao ianao ny tsara vitana azo ilay motoscooter mbola misy loka hafa toy ny TV écran plat Itel sy subwoofer koazatarary fa maka ny saingany eny amin'ny revendeur izay misy famantarana ny lalao Itel, enjoy better life. Batimax vous présente Cyberbike. Faites du sport en vous amusant. Avec Cyberbike, amusez-vous avec toute la famille. Découvrez les différents circuits avec votre personnage et véhicule préféré. Sous l'eau, sur terre ou dans les airs, relevez le défi et devenez imbattable. Cyberbike est compatible avec votre console Wii ou PS3. Disponible de suite chez Batimax Inter pour un prix remisé à 240 000 arias. Offre valable jusqu'à l'épuisement de stock. Batimax, la qualité au meilleur prix. Ary manitra sy madio be aky izy antrano resany a. Fa inakina ampiasaindry? Savony peste que no peseco. Peste? Yeah, savony peste. Azoko anasana vilia, trano. Tena manitra sy mandaitra tsara kia. Sady mora ampiasaina ny tsy lafo vidy a. Manimanitra avoko sady maharitra. Peste, peste, peste. Peste? Manamora ny fiainatsika. Za kely memy bricolonde reny tamin'izay sy nenina tsena tany a. Why? Tantarao e! Nividy zavatra be da be zay a. Tena avy tika tombola sady misy loka maro be. Ohatra hoe loko ozy neninay hoe tsara ery zao eo andokona lakozia. Misy perceuse koa sady tatanay a. Efa ela no nanonofany reny. Ay! De aspirateur. Mbola misy prix kase koa a. Epa ny garni. Why? Mila miteny amin'eny za. Neny o. Daontsika ho any bricolande. Tolotra misy fepetra. Bricolande, tout pour l'habitat. Jamais efatra zolainy fotoanantsika manerana magasin Cosmos sy aotra amin'ny kala www.cosmos.mg. Hitanao ao ireo fiaina biby maro ny asaramanitra. Misy fahatsiarovana omenanao mandritra ny herinandro ny fetim-pirenena isaky ny manjifa entana ianao. Azadina ireo fankalazana ny asaramanitra miaraka amin'ny Cosmos. Cosmos, votre partenaire de confiance. Efa taonany maro izay dikaly tao izay tena tsara faiza manao antrasitsiro misy finosana dimy karazana mba ho fahafam-po sady amin'ny vidiny mora dia mora tokoa. Jifaony mivarotra mahazatra anao ny kafe tsy lefy. Isan'andro vokatra taf dia miaraka aminao. Du jamais vu avec Blue Line TV. Le bouquet ultime est à seulement 45 000 ariars au lieu de 65 000 ariars pour tout recharge jusqu'au 3 juillet. Sport, séries, télé-réalité, films, documentaires ou dessins animés. Les meilleures émotions en direct sur vos écrans et ce, à prix mini. Pour plus d'informations, rendez-vous auprès de nos points de vente Blue Line. Offre valable pour les clients prépayés. Fa io foana ny etsikeritrana amin'ny tsikitsiky na lehibe tsy maresina dia maro mpakatake fa miavaka amin'ny rehetra andronono mandrimamy sokole nafangaro amin'ny kafe na vary gasy tavy amin'ny ronono belona vita malagasy ronono mandritsy totaniela sanandro ronono mandrimamy sokole sy mamana paharo Sokole ny tsiro tena izy.
lalao vokatra ainy zahay azona loka goavana be dia be toy ny vary ny mpianakavy mandritry ny herintaona écolage ny mpianatra mandritry ny herintaona scooter sy ny maro hafa tsotra ny fandraisana anjara manangona finosana koba aina dimy na finosana pobary aina dimy na finosana mosli aina dimy ataovy ao anaty valoby dia soraty ao ambadika ny anaranao feno sy ny laharana finday ary ny adresinao arotsay ao anaturina eny amin'ny magasin Shoprite, Jumbo Score, hôtelin'ny zazakely na eny amin'ny Brownitry zazakaiky anao. Ny farany fandraisana anjara dia ny 1 amby 3 Jolay 2024. Ny fisariana ao Antananarivo dia ny 9 amby 20 Aogositra 2024 amin'ny folo ora eo amin'ny tranopokon'olona Analakely. Araroty ilazao aingana ny tapaka sy namana andray anjara sotary. Nitry zaza, miasa ho an'ny zaza sy ny vahoaka malagasy. Chérie, il y avait quoi à faire aujourd'hui? Alors, récupérer les enfants. Ça, c'est moi. Puis maman. Ça, c'est toi. Et les courses. C'est-à-dire... Batterie, huile, eau, lessive, j'avoue. Relax. Grâce à Supermarché.mg, passez vos commandes en ligne et choisissez parmi des milliers d'articles de grandes marques. À prix abordable et aussi une sélection de produits frais. Vitamalagas, c'est payable en quelques clics et livré chez vous gratuitement en 24 heures. Génial! On se fait un ciné avec les enfants du coup. Rendez-vous sur le site supermarché.mg ou sur la page Facebook supermarché.mg. Et vous aussi, faites vos courses en mode zéro stress. Vonina iaro ny tontolo iainana ve ianao? Manolotra vahaolana ho anao ny Centre Rup Madagasikara ho fampihenana na tsy fampiasana saribao intsony amin'ny fandrahoana sakafo. Tongava ary mitsidika ny varotra fampiratiana iarahana amin'ireo mpisehatra amin'izany ao amin'ny ekary Faravohitra ny Alarobia 7 amby 20 Jona amin'ny 7 ka hatramin'ny 3 ora. Ahitanao vahaolana amin'ny fidangan'ny vidin'ny saribao sy ho fiarovana ny ala. Tsy misy vidim-pidirana, tongava maro. Varotra fampiratiana Alarobia 7 amby 20 Jona ekary Faravohitra. Simenitra mafonja manolotra ny ora ho anao. Mafonja ny riko dia tanteraka. Fotoana izao ijerena Novegas ao amin'ny boky Canal Plus. Yaourt chocolé ilay ihany tokana vita avy amin'ny ronono velona avy ao Antsirabe manome ora ho anao. Katroka tsara ny amin'ny valora eto Madagasikara. Fotoana ny vaovao eto amin'ny RDJ. Manolotra ny araba-tompoko lasy tompoko vavy ary tonga soamantsara indray eto amin'ny fotoana ny fampalalam-baovao amin'ny ity maraina ny 20 Jona 2020 ity. Pejin'ny politika no anomboantsika ny fampalalam-baovao amin'ny ity maraina ity. Anomboka anio ny fifanatrehana mivantana eo amin'ny solombavam-bahoaka sy ireo minisitra mpikambana ao amin'ny gouvernemanta. Tarehan'ny Prime Ministre lehiben'ny gouvernemanta izay araky ny faritan'ny lalam-panorenana sy ny manome ny fahefana ho an'ny anteny mera rotota anaramaso ny asan'ny gouvernemanta sy ny tomban'ny politika mpanjakana. Eo amin'ny pejin'ny diplomasia Ramatoa Claire Annette Pierangelo indray no masovo ny États-Unis d'Amérique vaovao hiasa sy onona eto Madagasikara. Omaly izy ny tonga nanatitra ny dika mitovy amin'ny fanendrena azy hiasa sy petraka ary solotena ny firenena Amerikanina eto Madagasikara. Tao amin'ny ministeran'ny raharaham-bahiny moa no tonga nanaterany izany taratasy izany tamin'ny andron'ny omaly iny. Eo amin'ny pejin'ny fitanterana rehefa niantony nandritra ny fotoana ela no niantony maro samihafa dia iverina isidana ampitoy any Morony sy Antananarivo indray ny compagnie Air Madagasikara manomboka ny 7 Jolay ho avy izao. Maro moa no faly nandray an'ity fepetra vaovao niraisiny compagnie pirenena malagasy amin'ny fampitohizana any Morony amin'ny Antananarivo ity indray. Eo amin'ny pejin'ny fampianarana adana ara-panatanjahantena baccalauréat izay tanterahana any an-tampon-tanàna ny Toamasina any. Ireo mpiadana ny fanadinana baccalauréat ao an-tampon-tanàna ny Toamasina miisa 427 no mamarana ny adana ara-panatanjahantena ao anatin'ny faritany Toamasina. Raha samy efa nahavita izany avokoa ireo mpiadana amin'ireo distrika rehetra amin'ny faritra 3 mandrafitra ny faritany Toamasina iny dia Ialotra Mangoro, Analanjorofo ary ny ao
ny ao amin'ny faty atsinanana ary tafolo andro zany ny fanadinana ara-panatanjahan-tena baccalauréat zany izay nanomboka ny 12 Jona teo raha tokony ho ny centre na ny ivitoerana roa no nandraisana ity adana ara-panatanjahan-tena ity dia navondrana ao amin'ny lycée Jacques Rabe Mananjara avokoa izany raha ny fanazavana nataony teo anivon'ny ministeran'ny fampianarana avy any amin'ny faty atsinanana ny solotena ny ministeran'ny fampianarana avy any amin'ny faty atsinanana azafady. Eo amin'ny pejy fanatanjahan-tena no anakatonatsika ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ity taranja basketball ho tanterahana eny amin'ny kianja mitafina Ankatso ny 2 ka hatramin'ny 20 ny volana Jolay ho avy izao ny fifaninanam-pirenena ho amin'ny ankizy latsaky ny 12 taona ankizy lahy sy ankizy vavy. Mazava ho azy fa dia ny komisiona mikarakara ny mini basket no manatotosa izany fifaninanam-pirenena izany hoentitra ny federasiona malagasy ny basketball mifanaraha maso ny taona nireo zaza mandray anjara amin'ity fifaninanam-pirenena ho an'ny katita kely latsaky ny 12 taona ity ary manasa sady ny ray aman-dreny anaja ny lalàna satria dia ny antony ity fifaninanam-pirenena ho an'ny katita ity dia ny tanketsa ho an'izany basketball malagasy izany. Ankasitrahako anao tompoko lahy sy tompoko vavy nanaraka hatramin'ny farany ny fampahalalam-baovao teto amin'ny atijeta amin'ity maraina ity mirary tontolo andro mahafinaritra ho antsika rehetra ary mbola manasa antsika hatrany androzy tapaka ny fandarana rivotra Yantsa Vitusiny teo amin'ny tantsoroka teknika bandy akamy manandrianabo nono manasinan'olitra ny fampahalalam-baovao anareo dia samy ho tahin'Andriamanitra tompoko lahy sy tompoko vavy. Seria. Leo be. Rivo baovao. Se rivotra fotsiny be zany. Rivo baovao. Mamerina ny araba Larissa miaraba koa Radio Masonora ny sokopera Ndremisao Daniel Yantsa Vitus Ndremisao ary Mirato Godard salame mamerina ny araba ny pieno rehetra ny tokantrano any. Mbola tsy le filaza ny fankalazana ny fetim-pirenena zay efa nisy mbola isiako marobe ankoatran'ny mbola resatsika rehefa ny tany amin'ny faritra atsinanana tany nisy ny fizarana ny maroboninahitra zay fanao isa-taona zany rehefa amina fotoan-dehibe toy ireny fa ny zavatra tiako teneniny eto androany dia itsika malagasy isika malagasy sy ny toe-tsaintsika tsy tia zavatra tsara fa manimba dia manimba hitako mihitsy ny sary iny bady akamy ino ny sary nivoaka fa maro ny zavatra simba atao tamin'ny fitinana ifotany zay no tanterahanay isan'ny nanaraka teny amin'ny kianja maro be ny zavatra simba ao amin'ny kianjany Mamasinao be loatra raha agnaty le olona ary indrindra tsy misy olona mampianatra an'le olona ny antony dia zao ny famanihana ao amin'ilay pisoara za tsy majery tany amin'ny toerana hafa fa ny tany amin'ny toerana naleako no jery no teneniko ny famanihana ao amin'ilay pisoara dia betsaka ny tsy mahay azy ilay fanendrina an'le rano le izy koa dia tena misy olona manana toetra nalika koa maninona ianareo mihinana silgoma manipy silgoma ao anatin'io pisoara io maninona ianareo mifoka sigara manipy tay-tsigara sy mégot vody-tsigara ao anatin'ireo toeran'ireo maninona ianareo mampiasa mosoara azy teo manipy mosoara azy teo nefa rano izy tsetsina tsy fantatra tsony zay mahatsetsina azy eo voalefanao le rano dia mifangaro amin'ny ranona many eo izy mazava ho azy midéborde feno rano ao anatin'le toerana famanihana fa kosa Francis ndora-paraky mandora-paraky eo le olona isany zavatra anankiray tena nana fotoana na tsy misy naniraka anao eo endao mikarô ao amin'ny WC io dia fa tena anima fotsiny zao tsy misy naniraka anao hoe endao mikarô ao amin'ny WC io fa zany zavatra zany ho taitra avetsika raha pito sy raha afaka pito ka ho avety mialatsiny any ny tonga dia teneniko ny kafy ka iteny eto somologia tsony ny kianja Mamasina fa ndany anareo any Komoro manao lalao resa-pirenena ndany anareo any Maurice manao resa-pirenena izy nge tsy mihaino rivotra zao tsy mihaino rivotra fa zay maheno rivotra ho any amin'ny hevitra omeko ny rivotra mo ty za Gotliba mpakafy infrastructure mpakafy fanatanjahantena efa presaka sy mpanome hevitra akoatrany hoe mivatoetsaina zany efa miteny an'iny foana aza miteny hoe mivatoetsaina sony fa moe hevitra raha ohatra zany nareo iaino tsara raha tsy iaino nareo tompona ndraiky tsy raharahako zao le hevitra
nanomboka teny amin'ny quartier eny amin'ny Gotara nefa teneniko an'io manofana olona de reo olona reo omeo azy ny fahaizana rehetra ahafahana miserasera amin'ny vahoaka misy amaly manko ka eny amin'ny gradin tsy tia lalana zany sisisy anomboka sika sa tsy anao tsika sa tsy taloha zay mba andreonao raha nopakeny amin'ny gradin taorianany mita be de izay ny mpitenin'ny olona miteny tsy misorona mihitsy de izay makany amin'ny cabinet mijoro mihitsy nisy fotoana rambelo zany tamin'ny fampisehoana tao palais des sports andao eo any amin'ny toilette andao eo any amin'ny ambany gradin miteny fa saingy ny zava-misy akehitriny mialatsiny aminareo le mpanao an'le gilet mangilangila resy mpanao sécurité elaisany alaina de misy contrat de raha ohatra misy sécurité ndray sécurité civile na miaramila zany makeny eny ianareo fa matoa mbola misy zavatra mitranga zany zao ka zavatra tsy mety eo amin'ny vahoaka tsotra maro be miaraka misy zavatra mbola tsy tody any amin'le olona zany amina resaka fanasazina fanorona fampianarana tsotra ny eritreritro amin'io raha vao feno ny gradin mamasina mbola misy ampahan'olona be de be tsy mijery lanonana mihitsy fa mitodika misy sananana ny ataony mijery ny fiatsiky ny olona rehetra misy olona farafakely ny roapolo any amin'ny toilette manokatra hatramin'ny cabinet mihitsy izy rehefa avy nanao ianao ka tasanatria hita fa tsy mety de teneniny ianao eo no eo manao an'le maloto ao zany olona no ilaina olona manana ny tokony azony atao zange tetina nany ihany omeko midaka vodo any olona mipipi eny am-poto de nisy ny teny tsy afaka manao an'izany ianao fa lasa enjehen'le olona indray zao manano raha vao miteniteny ohatr'izay kotsika ka ny sazy ny fitomberan'olona voatakany ataonareo fa zonolombodin'olona zon'olombelona azafady fa lasa ohatra ny tena miritona be mihitsy am'le izy satria manirikiry ihany miaino isaky ny misy zavatra mitranga indrindra fa taorianany fahavitanyle hoe vita ny kianjam-barea tsara be io isaky misy lanona de misy an'izay foana ekeko fa misy zavatra tokony tranga rehefa be de be ny olona ohatra teny amin'ny zaridainy nambojatovy tamin'le fotoana andriamandeha le sokafana le izy ekeko fa tsy maintsy misy ny fanadiovana satria tafiditra ao anatin'ny tetibola ny fanadiovana ny tetibola ampiasaina rehefa mampiasa ny toerana anankiray ekeko zay ny loto tsisy olana amiko io fany fahasimbana eo zany ny tokony asina ny fanofanana n'izay tanora omena andraikitra izay ka mialatsiny aminareo le mpanao gilet mangilangilatra hoa mialatsiny aminareo polisy manao tenu mialatsiny aminareo gendarme manao tenu fa mbola misy ampahan'olona fanefany zany antokony olona ho fanina crédible amin'io raha ohatra maheno crédible de fantatry raha azaso tsara zany remarkako zany isaky miresaka amin'ny crédible olo ty elaisany aza manao Sénégal nazo baiko eo aloha de efa tsy tiany tany okotona maraina eo satria le miteny hoe Sénégal ony manambany olona tsy azo laisany hitadidy lafa lehibe tam'ireny efa tena andavano vela tam'ireny Gotara faranao okotona ame mitenena am'le micro mety mainty ianao fa nefa be izy tsy manatanteraka ny zavatra nampitaina azy de ino ampitaina aminy de ino no arahany fa raha ohatra ka mivoana am'izay izy de tsy manao an'le asany izy manoloana an'le société de sécurité rehetra mba tianaro ny kofo boy ampianarany laisany anana intelligence kely kokoa noho ny mahaso ny galmazy baiko azy zay kosa aloha satria matetika le izy koa miteny hoe ka zay ny baiko azy nay any am'le négatif zay le teneny Larissa zay fa ty amin'ny positif kosa ny miteny an'le niarany jery baolina tsika teo zao tam'le baolina nataony Barea farany le nul sa le bola karakaraindra be koto zanak'olona iny le Rita Tell Live Pro de nanao azy teo Mamasina tambola Mamasina de niakatra teny ambony koa izay ambarita-telina de nijery baolina niaraka tamin'ny SB2 deuxième de résultat fa zay miteny tena miteny mihitsy avela ray ady aminay kosa fa raha ohatra laka hiakatra eo ambony le seza ka tonga de sotonoko ao vozona akanjo lahy midina tsy menjery elahy satria nahoana matanjaka de voatazoko elahy de tsy menjera tsy azo tenena ndray hoe azo atao an'izany kosa izy sao de menjera raha voanao kosa tsika amin'ny fampiarana ny discipline de ho rotika foana ny infrastructure tsotra kely aizany masoko nijereko nizarina an'izany ny olona jerenareo le resaka sainam-pirenena teo mba harototra tsara ianareo tompona andraikitra na privé na public na fanjakana na iza ho hitan'ny olona satria ny olona nge miteny ekinareo azany mbola tsy vita le sainam-pirenena teo mbola tsy vita le sainam-pirenena teo atreo ny atompoko misaona tompoko mbola toy izao kely le sainam-pirenena teo misy le sainam-pirenena lavalava apetaka amin'ny poton jirama hitantsika ngam'ireny de izy reny rehefa apetaka eny amin'ilay poton jirama de tokony jerena ny zotra ny fiara zay mandalo eo ka tokony makany amin'ilay zotra n'ilay fiara ny filahatra ilay fotsy mena maitso fa tsy hoe mipetaka aty amin'ny poto aty foana ny fotsy akory zay foana ny ao anatin'izay le olona apetany any amin'ny poto foana ilay fotsy fa raha ohatra ka zotra n'ilay fiara miakatra ary tena ohatra faran'izay tsotra indrindra ny raisina de eo Antsamanitra eo Antsamanitra tsisy tomobile midiny zany mihitsy amin'ny mpaven'Antsamanitra io fa miakatra foana ny fiarako dia eo noho izany
mivadika daholo lay sany pirenena mipetaka amin'ny poton-jirama eo Antsahamanitra reo. Lasa ny mena indray, lasa ny maitso indray no aty amin'ny voalohany. Lasa maitso mena fotsy le izy, le fotsy aty amin'ny poton-jirama foana no mipetaka. Natolo-kevitro manaraka azy amin'ny Francis zay. Ataovy ambadika sy ambadika le izy. Ino manko mety ho sarotra kosa aloha mety ho sarotra satria nireko an'ilay verso no jeren'ny olona ary amin'ilay mifanena fa natao ho an'ny olona avy ato amin'ny ilany andehanan'ny fiara ilay sainam-pirenena ato amin'ny ilany misy azy ato amin'ny akavanana na amin'ny roa zotra ara le izy ohatra ny lalana Mohamed V alohan'ny Saint-Michel ny lalana Mohamed V Mohamed fahadimy zay mampitohy any rond-point an'Ambohidahy amin'ny rond-point ny Mahamasina dia misy lalany roa io, zotra roa io. Ny zotra avy tena lakely makany Anosy dia tokony ho fotsy mena maitso ka ny maitso no mipetaka amin'ny potoa Jirama satria natokana ho an'ny olona avy ato iny fa ny ery amin'ny ilany kosa zany hoe tsy de tokony hoe jery any loatra zany ny olona mitondra fiara sy mitondra moto na mitondra bisikileta fa avy any amin'ny ilany any ray kosa ny any dia avany fotsy mena maitso dia milahatra ohatra zay ihany koa no tenena tsy ny maitso no mipetaka amin'ny tsy ny fotsy no mipetaka amin'ny poton-jirama tsy ny fotsy no apetaka amin'ny poton-jirama fa ny maitso no tokony mipetaka aty amin'ny poto aty dia maitso ny filahatra ny avy any dia manaraka azy eo ampovoany eo moa mena foana loza manjava ho azy dia ny fotsy ilay aty anaty arabe aty tokony zay filaharana izy io fa diso ireo filaharana zay apetapetaka fahatany eo reo satria tsy mijery an'izay tsony zareo zay ty nge recto verso rehefa jerena avy eto ambadika nge dia fotsy mena maitso any tsy diso io raha tsy manaraka ny zotra ny fiara izy dia fa diso inona ingiatale ianao naniraka androndro sasiro mety le tale mihitsy angeny tsy nanafatra mety lay tale mihitsy no tsy nanafatra tsy nametraka an'izay consigne zay dia izy ny tokony jery hoe tokony izy koa ny mety tsy mahay mety tsy hainy koa nge hoe tokony zay le izy satria be dia be ny olona mieritreritra fa mety io ary misy ny olona tsy nieritreritra n'izany zavatra lazaintsika zany misy olona miteritreritry zay zany avy koa dia asiana problème tena ho anazy zany tompoko tena manisy problème amin'izany raha mbola mieritreritra hoe ato anatin'ny resaka kolotsaina marina mafy ny Francis samy manisy marina marara Francis zay saina zay raha tena marina le zay fanevy zay tsy tiako le saina hoe zay fanevy fetiny filohan'ny taony ny 9 jona noho izany ny endrika protocolaire dia le andininy tokana iny ihany no hoe ohatrany hoe la marseillaise rehefa hoe andininy ray ihany any tsofina rehefa manaiky an'izay ekeko zay ary dia mba mangataka ary amin'ny herintaona satria nahoana anisan'ny zavatra tsy fetiny filohan'ny irery fetiny filohan'ny ny matso eo Mahamasina noho izany ny olona tsotra nge tonga eo tiako ambara dia izao efa ao anatin'ny protocole filohan'ny zany hoe andininy ray ihany ny tandrasany malala tao tokony ho azavaina kosa ary mialoha tsy mila fanazavana zany za fotsy dia teteny fotsy zao ny hira-pirenena dia tsy hira-pirenen'ny filohan'ny fa hira-pirenena malagasy io ka noho izany ho an'ny vahoaka malagasy le fety atao eo na dia fetin'ny filohan'ny aza ary tsy fetin'ny filohan'ny irery koa io fa fety pirenena malagasy fety ny vahoaka malagasy tsy folo alindahy koa noho izany matao ny volan-davy maronisa zany vahoaka malagasy zany mantsy fa zao manko ny olana ane raha misy valiny foana ny fanamariana samihafa satria misy valiny foana dia eo tsika aloha ny antony tsy maintsy misy anazava foana eo ary ny efa rany hiakatra eto mihitsy nisy ny filohan-damy farany eto amin'ny rivotra anazava toy izao tompoko ny zao tsy an'le souci zany tsy an'le aya revy foana io fa zao ny teneniko efa nanomboka ohatra zao le resaka fitandremana ny Mahamasina tamin'le baolina voalohany natao voalohany tao sahala ny fitokanana iny efa nisy baolina fanolorany tao efa io zany le 26 juin efa fantatra fa hoe rehefa misy phénomène olona be dia be ny fanazavana tsy mahafatsiny rehefa voahitsaka ny olona anankiray ka vita ny azafady tsy afaka ny marary amin'ny tongony mbola andetika io ka rehefa avy eo zany manome fotoana ohatra amin'ny dorotanety manome fotoana amin'ny fambolekazo dia manome fotoana ary amin'ny filanonana manaraka eo Mahamasina hitantsika zany zay mba fanitsina mba ho hita andetika kely io rehefa mifampiarahaba ny olona amin'ny 26 juin araboina tratra 26 juin araboina tratra ny fety-pirenena
mamarina mafy tsy de mahain'olona mihainao zany arabaina tratry fetiny folo alinda arabaina tratry fetiny saramfa vitsy ny olona miteny hoe arabaina tratry ny fetiny folo alinda eny na de reo miaramila reo angamba amiko a vitsy ihany koa ny mifampiaraba arabaina tratry ny fetiny folo alinda fa arabaina tratry ny fety-pirenena daholo ny fifampiarabana ataon'olona na ambava na antsoratra raha tsy hoe anga ka tenenina mihitsy hoe atokana fetiny folo alinda tompo ilay mahamasina fa tsy fety-pirenena tenenao an'izay izy fa de tsy manino zahay makany tsika fa asain'ny folo alindaka asain'ny folo alinda de manatrika eo tsika fa teneno hoe fetiny folo alinda le 26 juin zany teneno fa fetiny folo alinda le 26 juin de aza ankalazain'ny vahoaka malagasy rehetra raha ohatra ka hoe tsy ankalazan'izay fetiny folo alinda zay fa fetiny folo alinda io zany de hira-pirenena mifanentana amin'ny folo alinda no ataovy tsy mampaninina tapitra ny zavatra le resaka salany taona avy hoe miraba le salany salany zany oatsy miraba le zay le ataon'ny akmil salante d'huile fetika mirinitra iverenako le fanajana foto-davitra asa teo itsika zany rehefa te ametraka lalàna hoe misy fetra ny kianjo io de tsy hoanina lalao bolina kitra ihany no ametrahana an'izay fetra zay fa rehefa fampisehoana kamoriana vahoaka eo mamasina de aoka ho ajaina ny lalàna mitazona an'izay fepetra maky hoe ateto jereo tsara fa tazanina avy eny ambony tsy hitantsony ny lalana fidinana amin'iny tohatra iny satria efa hipetrahany olona efa tokony tsy azo hipetrahana mipetraka izay lalàna zay tsy azo hipetrahany tohatra iny tsy azo hipetrahany eo ambany afo olympique io nefa dia mbola misy tsy azo hipetrahana ao ambany gradin io nefa mbola nasiana olona tsy azo hipetrahany ny tohatra miakatra ny gradin nefa mbola nasiana olona de ho gaga ve isika raha ireny zao ny zavatra angatantsika ny olana ao anatin'ny resaka aoriana zao ataontsika zao mantsy a de ny resaka iskodara tamin'ny omaly hoe loin de nous l'idée de jeter de l'eau sur le rano mangotraka izahay akory tsy trouble fête na fandavalaka amina resaka lanonana atao fa apetraka am'izay aza ny fanontaniana misy ny fivoriana teknika aorianany lanonana tokony ho atao misy ho an'izay manaiky an'izay de manao an'izay ny réunion technique aorianany lanonana-dehibe amin'ny infrastructure lehibe de miaraka ny teknisianna ny talehan'ny toerana ny olona naka ny toerana de ny olona tompona ndraikitra manam-pahaizana momba ny infrastructure zany de mandeha mijery an'io toerana io ny ampitsony na avy tany lanonana ny contrat atao amina infrastructure saripady de misy ny atao hoe masy de kasy tafiditra ao anatin'ny caution io ka raha ohatra sanatry 100 millions io fa ny mahamasina izany mandoa ny fa ny mahamasina satria ny gestion am'izao mbola tsy mazava ao anatin'io 100 millions io misy ny atao hoe masy de kasy ka raha ohatra ka misy seza rosimba ao tsy moverina amin'ny masy de kasy fa tonga de lasan'ny tompona ndraikitry ny infrastructure anaovan'ny fanamboarana zay misy ny caution de tafiditra ao anatin'izay le resaka caution zay moa zany raha hoe misy zavatra mitranga tapaka sy ny sisa miditra ny assurance na miditra isy an'izay ve ho atao ve zay de averina etona amina resaka infrastructure efa nanomboka tamin'ny 2000 tsy mody tsy teneniko fotsiny fa sarotra ny asan'ny assurance raha izay faharoa ny mouvement populaire samihafa isan-karazany zay misy ny fahasimbana sarotra be no miresaka an'le izy rehefa aoriana ary ny kianja zay voamboatra taoriana ny fotoana zay nanamboarana azy eo ny resaka manko hoe inona ny andraikitra raisina ka lasany manjary sao de misy politika resaka rehefa izay sinoa izay tatana kianja mamasina tsy marina izay eny mahay maimpoana ny fandoavana ny facture orange jirama ary canal plus amin'ny alalan'ny Orange Money azonao atao avy amin'ny findainao na eny amin'ny cash point akaiky anao tsindrio ny dièse 144 dièse na midiro amin'ny application Orange Money Afrique. Orange Money mampiena ny fotoana lany amin'ny filaharana manatsotra kokoa ny andavanandronao.
te hahazo smartphone koa ve ianao baobab plus mety aminao baobab plus misy ilay smartphone azonao aloto kelikely ny vidiny ie manomboka amin'ny 3,000 isan-kerinandro dia efa mahazo smartphone efa misy ao koa ny Tecno Spark 8 ilay ika farany vao nivoaka tamin'ity taona 2024 ty e sady azo aloto kelikely koa ny vidiny ny smartphone dia azo aloto kelikely ka manomboka amin'ny 3,000 isan-kerinandro hitanao manerana ny nosy antsoiny laharana 034 11 373 39 baobab plus mampivoatra ny fiainanao usurak faslinna tsara tare sarlinna manamandina molotra sy ofotra mainana vakivaky manalefa katanana sy tongotra amle mahafatifaty tazona ny ofotra sy ny tava tanora lalandava mety jiaby ny hanovana makiazy no ampiasanao azy hitanao naizanaiza mpivarotra na episery faslinna tsara jolijoli nefa mora prix amin'ny vidiny mataratara ohatzay e lay hoditra marokoroko tovoay vaseline tsara no ampiasao aizany tsomanja ny vatanao Maman, j'ai faim. Tu veux de la mortadelle ou du jambon? Maman, sandwich, du jambon. En plus, c'est du Chantecler. Oui, oui, oui. Les brochettes sont prêtes. Je peux avoir des ailes aussi? Merci. Hey, c'est Chantecler? Oui. Oui, Caredas, à moi les nuggets. Renate, c'est du Chantecler en plus. Les enfants, à table. Youpi, le poulet rôti de mamie. Le poulet rôti Chantecler de mamie. Chantecler, chaque morceau nous rassemble. Pour toutes vos installations et équipements, choisissez une marque avec certification aux normes et qualité imposée par le marché mondial. D'origine espagnole, Solera vous propose une large gamme pour toutes les catégories. Des produits soucieux de votre protection, à la fois robustes et faciles à installer, avec des composants conçus avec précision. Vous aussi, choisissez le spécialiste garanti en électricité, choisissez Solera. D'origine espagnole, représentant exclusif Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Minana farilak amoneno faloatra fahinana farilaka hono izy raha tsy azonareo e efa miteny sady ny zanako sady mitombo sary no miamatsily saina isan'andro vao afaka ny sakafo izy dia farilaka no nomeko azy ary tena nanampy azy satria sady be otrikaina no azo antoka manampy ihany koa izany no farilaka mora karakaraina efa ho 15 taona izao farilaka no eo anilan'ny reny sy ny zaza malagasy olovain'ny taranaka fara-madinika Soka farilak farilak mitombo ampifaliana misy ny tsirony vanille sy banane tonga ny fety hatramin'ny 30 jona ho avy izao mora be boky Blue Line TV 3 alina ariary monja dia ahafahanao mijery fandaharana tianao indrindra horonan-tsary série lalao baolina kitra na ihany koa dessin animé arivo ariary isan'andro anie izany no aloha dia mahita ireo chaîne izay tianao rehetra eny amin'ny fanjinjara Blue Line na raha fotoana e tonga ny fety Te hanao vakansy valinareo amin'ny fety hasaramanitra ho avy izao Tecno manome voyage même po an'olo roa e anosy Beny Majunga miviliana alinareo smartphone Tecno toy ny Spark 8 série Pop 5 série Camon 18 série amin'ny shop Tecno mahazatra anareo le direct mandray anjara amin'ny tombola tsy ne ho avao no lasa anosy Beny Majunga Tecno expect more. Dès la naissance, votre enfant est le centre de votre monde. Mais un jour viendra où il ira à la conquête de son propre monde. Dès maintenant, accompagnez-le à vivre ses premières découvertes pour lui donner du courage, renforcer ses défenses naturelles pour l'aider à affronter les défis de chaque jour. Apta Junior Pro Nutra Advance est une formule inspirée des besoins des enfants. Elle contient des vitamines A, C et D qui contribuent au développement du système immunitaire de votre enfant, des oméga 3 et du fer qui participent à son développement cérébral. Pour l'aider à construire son avenir pas après pas. Apta Junior, prêt pour l'avenir. Jamni efatra zulay fotoanantsika manerana amin'ny magasin Cosmos sy aotrany kala www.cosmos.ng hitanao ao ireo fihenam-bidy maro ny asaramanitra misy fahatsiarovana omena anao mandritra ny herinandro ny fetim-pirenena isaky ny manjifa entana ianao azadina ireo fankalazana ny asaramanitra miaraka amin'ny Cosmos. Cosmos, votre partenaire de confiance. Efa taonany maro izay nikaly
misy finosana dimy karazana mba ho fahafampo sady amin'ny vidiny mora dia mora tokoa Jifaony mivarotra mahazatra anao ny kafe tsy lefy. Isan'andro ireo vokatra TAF dia miaraka aminao. Fihenam-bidy tsy misy ohatran'ity miaraka amin'ny Blue Line TV. Na efa mpanjifa tolotra prépayé ianao na vao hanjifa ihany koa dia 10,400 alina monja ny bouquet ultime raha 10,900 alina izany teo aloha. Fanatanjahantena, série, film, dessin animé sy maro hafa. Izany rehetra izany no hitanao amin'ny vidiny mirary indrindra raha manjifa na manao recharge alohan'ny telo jolay ho avy eo ianao. Manantony any amin'ny mpanjara Blue Line raha mila fanazavana fanampiny. Tolotra manan-kery ho an'ny prépayé. Numani mamin chocolate Efa io foana n'etiketry am'tikitiky na lehibe tsy maresina dia maro pakatake fa miavaka am'rehetra andro numani mamin chocolate nafangaro am kafe na vary gasy tavy am ronono bella vita malagasy numani tsy totanye lasanandro numani mamin chocolate sy mamana paharo Chocolat ny tsiro tena izy. Lalao vokatra ainy zahay azona loka goavana be dia be toy ny vary mpianakavy mandritry ny herintaona, écolage ny mpianatra mandritry ny herintaona, scooter sy ny maro hafa. Tsotra ny fandraisana anjara. Manangona fonosana koba aina 10 na fonosana pobary aina 10 na fonosana musli aina 10. Atao ao anaty valoha dia soraty ao ambadika ny anaranao feno sy ny laharana finday ary ny adresinao. Arotsay ao naturny eny amin'ny magasin Shoprite, Jumbo Store, hotelin'ny Zazakely na eny amin'ny Brownitry Zazakaiky anao. Ny farany fandraisana anjara dia ny 3 Jolay 2024. Ny fisariana ao Antananarivo dia ny 9 Aogositra 2024 amin'ny Foloro eo amin'ny trano Pokon'olona Analakely. Araroty ilazao aingana ny tapaka sy namana andray anjara sotara. Nitry zaza, miasa ho an'ny zaza sy ny vahoaka malagasy. Allô, salut cousin, ça va venir à Madagascar? Yeah, ça va tsara daholo zay. Manomakomana fety miaraka amin'ny toute la famille zao. Tsara ery zany. Za io man saika andefa vola anaovanareo surprise ho an'ny bébé sy dada be. Ohatra hoe sakafo matsiro be. Zany, ça tombe bien. Alefa amin'ny appli Orange Money Europe, amizay za mahazo bonus. Appli Orange Money Europe? Araroto ny bonus atolotra Orange Money. Ilazao ireo akaiky anao andefa vola makaty amin'ny alalan'ny appli Orange Money Europe. Dia azo 2 heures d'appel makany amin'ny Orange ianao. Merci cousine, bisous. Bonne fête daholo. Efa ianao ve le cadeau 62 en Orange? Nandray zany cadeau 62? 62 ohatran'ny 20 taona fahaleovantenan'i Madagasikara e. Ny raiky amby 20 ka hatramin'ny 3 jona mahazo bonus 62 mégaoctets rehefa mampiditra B Connect 200 mégaoctets na 62 minutes makany amin'ny numéro famille rehefa mividy B Connect 3 gigaoctets na 62 mégaoctets rehefa mampiditra Akamago Plus raha 50 mégaoctets izy teo aloha. Midira ainganao amin'ny 123.orange.mg raha isafidin'ny tolotra mety aminao. Tratry ny asaramanitra isika malagasy rehetra. Orange. RDJ 96.6 FM vous présente ce vendredi 22 juillet au Novotel. Appel 033 65 00 966 032 32 05 266 034 30 87 966. RDJ. Zany hoe narantaribia fanareo metitra mivantana ato anatin'ny fandarana rivotra. Misy fanamarinana kely. Manana 20 minitra 20 minitra ianareo afana miresaka. Ny dokam-barotra toko tsy azo avoizina. Fa io no mamelona misy resaka ohatr'izay mihitsy manko ato. Aloha mba atoditsika mazava tsara ny onjam-peo io tsy erditrerery fa na andeha eny France 24 raha ianao RFM misy ohatrany tonga dia hiditra mahakasika amin'ilay resaka fanovana tao mamasaka. Za zany dia efa ela mihitsy mitombo hevitra amin'ny Godlibe hoe le resaka hoe mivantoetsaina mbola entsika vao androfa. Misy tena efa tsy mety foana fa zany hoe miverivery amin'iny daholo ny olona rehetrarehetra. Fa misy politika be eo na ny commune na maninona raha saina miambina dia izay tratra dia saziana mafy.
na tsy saziana rabola raha ohatra ka zay ny problema fa asaina manadio ohatra manisy taratasy iray izy dia asaina manangona 20 dia raha ohatra izy ka mandeha amin'ilay WC dia na tena diovina ny WC fa tsy hoe inoniny ihany no asaina raika. Hitako hoe izay no metimety kokoa amintsika. Dia ilay olona ilay miteny tsy mety izany dia asaina manadio miaraka aminy fa hoe tena mila saziana be izany zay vao tafinsika. Dia farany mevatra madio ihany. Fa ilay izy tsinona tsy vita indray andro. Ie, izy aloha tsy vita indray andro. Zay ny olana amintsika ilay tsy manomboka miainga mihitsy tsika. Mila tomboka fa tsika ohatry lasa efa 5 taona no teny zay hoe ovainy toe-tsaina tsy miova ihany dia mbola zay ihany dia mety izany. Manahirana ilay miteny hoe nampianarina tsy kelikely ho bordelako. Tena tsy mety fa mila saziana mafy. Efa matetika ilay izy fa nefa ilay toe-tsaina mihitsy neny isan'ny zakany i mpandeakama raha ilay tao mikianjam-pariavy fangaho tsy misy fetrany resaka bie fa tsy misy bietapakila ilay izy fa dia nga tsy fantatra ny isan'ny olona ohatrany Allô? hoe varavarana Allô? Manao nareo amirivotra za. Amin'io salama tompo. Amin'ny resaka amin'ny momba ny tenin'ny Godeliba teo tompoko a. Dia izao ny tokony atony any eo. Tena marina dia ny mpitondra mihitsy ny tena mandika lalàna amin'ny zavatra rehetra satria raha ampiarina ary izay tenin'ny Godeliba izay, ampiarina izay zavatra rehetra izay, ahoana ny tokony ahoana ilay lalàna tonga dia hiditra indray ny hoe ahoana ny zon'olombelona, ahoana ny zon'ny ohatran'izao. Fa zao mpitondra mihitsy ny loha asaina siana mafy izay tenin'ny Godeliba izay dia manaraka ho azy ny rehetrarehetra dia maniaraka ny tenin'le madimozela sa madama teo ny tenin'izany teo hoe ataovy tonga dia maniny lalàna tonga dia ataovy takavoto daholo mihitsy ny rehetrarehetra dia tratra. Fa raha izay teny akamana ny bandy akama teo izay nge tena mampalahelo mihitsy ny nankako sanatria amin'ny vavana hoe eo amin'ny tsanjabe mamasiny io azy io zao na ny hoe any Comore na any Maurice na anaova ny laloha iraisam-pirenena dia ahoana ny malagasy amin'ny baolina kitra. Izay fotsiny ihany tompo fa dia sotra betsaka. Mankasitraka tompoka. Ny fampitahana foana ny ano ataoko izany satria misy ny karazana foto-drafitrasa amin'ny toerana samihafa izay ny lalovan'ny tena mankany an-dafy any. Fa tsy voatery miankina amin'ny volany am-posinao ny vadova. Zay foana koa manko ny resaka indraindray. Miaraba amin'ny PL sy ny serasera ao. Salama e. Momba an'ilay izy mpanjakama. Dia zavatra io raha vao tsy mpampiatra lalàna mihitsy ny manao ny asany dia mbola ho angereny lerony avy ambon'ireny seza ireny. Aiza kosy e. Tena sérieux zany, jereko daholo ny zava-misy e. Aleo koa ary mahita zay mahita ilay vitan-dry dia visehan'ilay izy. Tena le izy rehefa tsy mampiatra lalàna, ny mpampiatra lalàna dia bordel foana ny eto an-tanàna fa tsy izy akoatr'izay. Zavatra afaka ataontsika ohatra hoe asiana projet pilote. Be da be no miaramila nanantsika bobaka be polisy teto afaka manao surveillance asiana zone afaka jerevana izay manao foana tonga dia sasiana mafy ary avoaka an-gazety mihitsy hoe ty reto rehetra tanàn'Andoto sy ny tariny ho fantatry ny olona koa hoe misy ny sazy. Fa raha mbola hoe tsika ny teny hoe toe-tsaina hoy Za zao maka ohatra ray hoe raha manao spectacle andoavam-bola ilay artiste ka mamalana izy eny ambony sehatra dia mamerim-bola kely. Ohatra koa hoe ny amin'ny artiste afaka mba mame exemple ny artiste ohatra hoe Godeliba nanao spectacle atao Antsahamanitra dia jerevana ny dioan'ny idiran'ny Godeliba, jerevana ny dioan'ny voan'ny Godeliba. Fa mila miara-mijery amin'izany voatonga kosa aloha sao dia efa tsisy nalisy tamin'izato tonga. Nareo no tompona andraikitra amin'izay ny organisateur no exemple ny izy zany ohatra hoe Godeliba niala tao nadio nivoaka tao Godeliba nadio. Avoaka amin'ny ianao manjery mihitsy rehetra izay hoe nafinaritra. Ny zavatra anagaganady izao fa maninona tsika rehefa ny atanin'olona teverina jery-kanina mbola any izay sary izay vita amin'ny matsa resy ny Tunizitsika haitsika ny style nandroaka an'ilay tavoahangy teo amin'ny party atsika ka tsy mety tsy ren'olona le nijery reny sady marina ny tena akeko ireny le manana 5 tapitra isa ary nafahana nijery Allô, salama daholo tsika omaly momba ny kahany Kevin zany reo tadidinareo fa androany mba te hamerina hoe
ka ankefina zany tena tsy isolé mihitsy eto Madagasikara dia ohatra miteny ianao hoe sarotra be miaina eto Madagasikara tena reny zanaka mieritreritra an'ilay tany zanaka any aoriana zany ianao hoe ohatr'izao ve zany ny environnement iainan'ny zanakao be dia be ilay tsindry azo lena avy any ambony tena ohatrany hoe miainao anatin'ny frustration foana ianao be dia be ilay injustice teo zao i Gottlieb ny teny hoe raha vao hitsaka ny tongotrao ka hoe tsy vita felatsiny le fa le hoe zany hoe marary le olona zao fa ikefina zao namela vady aman-janaka ka mbotsy zany zao ny zanany dia inona ny azon'le olona nanitsaka ankefina 7 volana sursis fa zavatra fa koa tiako resahana hoe resaka corruption zany tena avolenta be mihitsy eto amin'ity firenena ity sy hoe tena mbola misy fahamarinana ve eto Madagasikara hoe eritrereto olona nanimba fananam-panjakana le sekoly manara-penitra io teneniko nahazo la personne a écopé 10 ans de prison sasany manao fanolanana 2 taona no azon'le olona ny sasany indray ny ohatrany hoe ny fanaovana proposition de loi resaka teo moa zany hoe ITG interruption thérapeutique de grossesse tsy tapopoka tampoka teo le proposition de loi dia aveo aty 7 volana teo aoriana le izay vao mipoitra manontany tena zany ianao hoe mbola tany tandalana ve eto mbola misy fanjakana ve eto Madagasikara ny olona isam-bolana ianao mandeha karama fa ny vola karamanao tsy mahavita mamelona anao mandritra ny ray volana mba tena mba mieritreritra kely manaitra ny olona rehetrarehetra zany amin'izao fotoana izao hoe mba jereo dia mba mitenena reto moa zany ny zavatra manirikiry ary rehefa miteny matetika dia misy mamaly fa hoe ny andragotika miteny foana finoana radio alova miarahaba nareo rehetra dia vita sy mifety aby mahafinaritra le loha hevitra narosona rehetra indrindra fa le nitenen'ny monsieur Gottlieb sy Francis ary nareo rehetra mihitsy tsara le izy ary misy saina fa ity zany mba zavatra tiako androso hoe tena mbola tsy reraka arangao zavatra tenen'ny mpitondra rehetra aloha amin'izao fotoana izao dia tsy misy intsony ny fivondrona-pokotany distrika ao adio tena diso le izy tompoko raha resaka ty jiro sy rano ty nitenenina fa mbola tsisy aty aminay adino avara-drano adino avara-drano aza miteny mihitsy nareo fa tsisy adino zany adino zahay rano aty dia tsy misotro rano fisotro madio nefa dia 100 kilometra renivohitra misy avara-drano atsiny rano anaty rano le rano mba tsy tenenako hoe andrenivohitra le anaty rano satria ao anaty rano fa avara-drano tompo dia tsy misotro rano madio indrindra fa ty amin'ny fatra misy anay Ambohimalaza ty jiro zany moa dia tsy misy an'izany ity ka dia mieritrerety mba azadiny le hoe tsy azadiny fa mba jere le hoe tsisy adino tena adino zahay manarak'izay ohatra mankarary sofina nomeno an'le hoe araky ny teny baiko fa atsika ve mbola baikona baikona frantsay direkta mihitsy tena ohatrany tsy mety amiko le teny baiko makarary sofina zany toko mba hajanony tany fa tsy fiteny araky ny fiteny frantsay rehefa teny frantsay fa teny baiko tsisy baikony reto tonga dia toiza izay teny farantsay efa tsy be dia be no miteny an'ilay izy fa mila variana ao an-tsainy ao hoe teny baiko tsisy mibaiko anao mihitsy teny anio variana dia mbola miteny rehefa dika amin'ny teny frantsay na tena amin'ny teny vahiny miarabantsika miaraba namana ny angamba raisiko avy atsany dia resaka teny Mahamasina aloha ny tena naontsany foko hitandre le sainam-pirenena mifirandra le rony tena tonga dia tena nalahelo ianao tena hoe nalahelo ianao hoe zao ve zany le fiandianatsika dia tsy resaka tsony ozy izy namana ragotsy teo mahakasika an'le hoe manova toe-tsaina tena misy famarinana le izy aloha tsy resahana tsony le manova toe-tsaina fa zao mpiazina manomboka any amin'ny ankizy kely amin'izay averina ny éducation civique ataovy hatrany amin'ny kilasy de 3e le izy tamin'izay nianatra tamin'ny T5 zay dia tsy nanao an'izany tsony 6e amin'ny farany nanao éducation civique dia avereny le izy
dia avereno a tahaka an'ireny hoe elef reny io moa resaka fifamoivoizana hoe arolozana fifamoivoizana avereno ny fanabeazana any amin'ny télé any amin'ny anay CVM sy télé sy ny antony rehetrarehetra makasika an'ilay hoe natao ikina be mamasina tena tompona ndraiky saragano fomba fanjakana sy dia mitantana rehetra ny karakara an'iny i mialina be ny zakan'ilay kianja dia natsesika ohatrany hoe teo hitan'ny mpanohatra be hoe tena be tena ikina anie le mamasina gamba tsy izay kosa ny tokony natao fa rehefa mba hoe dia mialina dia mialina dia tsy mba sosokevatra ry izy mianakavy sao dia mba azo atao hoe hidina ny WC tompoko fa mamorona WC tsy ando avambola aty ambanin'ny kianja le pisoara lavalava le milahatra reny makasitaka ka ny olana kely amin'izay dia izao natao ampiasain'ny rehetra hitanareo le hoe matoa io asiana dia ampiasain'ny rehetra fa zao le resaka aloha anankiray hoe raha vao miteny anao tokony mivoateo-tsaina ho antsika tonga dia mitenena zavatra anankiray vahaolana zay ny hevitrena teo izay mbona allo miarabanareo rehetrarehetra ao amin'ny rivotra ao likianja barea likianja barea amin'ny teny Mahamasina tamin'ny 26 vantsika io raha nga dia tena maninona sika raha mba manaraka norme le radionao rehefa miantsonareo dia finoana le onjam-peo dia maheno efatralina ny zaka grada dia mba hajanona amin'izay le grada fantako ny tribune sy niany dia mba hajanona amin'izay le izy dia za koa gaga fa tamin'izay nijery finalina ny adesaya sy FFA ohatra misy mpanetana ny anaty tribune any hoe hitanay aty ampikan'le raha daholo nareo manitakitaka seza sy manao tenitinina foto-javatra zareo ampa izao hoe sorony tokony fa tsy naheno an'izany mihitsy tsy naheno fanentanana mihitsy ato fa tena tsy haiko momba akobanana angamba ny telole teo hoe mba teo hitan'ny olona angamba hoe fa mbola mahazaka olona nefa tsy izay le izy fa lasa mieritreritra an'izay le olona noho ny fahaizana mitantana an'le foto-javatra dia misaotra tompo za mihitsy tompoko le niteny tamin'iny fa satria za tsy tao satria afaolona kitra satria eto amintsika ny olona miditra tsy voaisa misy an'le fitaovana fanisana olona mandalo dia isaina amin'izay zany mahatonga na miteny hoe salama daholo enatany resaka hafamity azafady fa tsy hoe maninga fa le DJ hoa 96.7 fa tsy point 6 tezitra ny zany afarany amin'ity zavatra ity fa tsy maheno tsara mihitsy azy sasakinangy ny anafa tena mba jerevy raha lafa tsy maheno anefa atymizany any ty rezizany any ty rezi lasa misalasala be ohatry mikasosoka izy nefa mba te eno mibandy aty merci malahelo an'le vehivavy le mitaraina resaka kefina teo fa matoa izy tena hoe indroza izy miverina teto tena marary anazy le izy ary le zavatra nge dia tena hoe mitsapany tsirairay miraba tompoko salama tompoko mba te resaka kely isika malagasy hoe mahafantatra tsara ny hoe fahaleovateny zay ny tena lesiko amin'io mbola fantatsika malagasy le tena hoe fahaleovateny fantatsika hoe Madagasikara zany any atsika malagasy zay ny tena zay mbola tokony hoe voizina ho an'ny tanora rehetrarehetra vahoaka rehetrarehetra fa tsy fantany le izy ene fa raha miteny hoe Jesosy Kristy sy Jehovah zay mifatany kokoa noho le hoe Madagasikara ka aizany lesika aizany lesika io ny tokony jerentsika tsara zany any le izy fa raha ohatra ka fantatry ny olona hoe inony zany atao hoe maleo teny zany dia mitandrina ihany izy amin'ny zava-drehetra na ny asa amin'ny asany na ny zava-drehetra zay mba mitandrina izy hoe tsy manimbanimba n'ireny fitaovana ilaina amin'ny fiainany ireny mbola constant ianao manko
sy eto constat milaza ny hevitry fotsiny aloha fa afaka milaza koa ianao amin'izay hevitro Roland dia izay le fandeha ka dia mba nilaza an'izay fotsiny ala zany izy dia magnininina noinareo e zay tsota tompoko ohatrany complexe koa ny resaka ao le ny tiako teneninazy dia izao constat ohatrany anay le anao le izy fa mampatsikin'azy ny constat Allo miarabanareo rehetrarehetra dia manontany tena dia tonga sainako amin'le teny zadatoka efa maty zay hoe sao dia mba miandry 10 taona ho avy tsika vao miova toe-tsaina iza faharoa manaraka an'izany dia mba amin'iray nivozy ahako manontany hoe sao dia mba hainao le hoe miala vazom-boana rehefa mamimamo iny saotra betaka tompo miandry 10 taona lasa vao miova toe-tsaina satria ve nisy saina tao dia lasa polémika be le izy raha mandeha io rano tsy isy tavoangy teo fa tsy nandeha ny rano tsy ampy ny papier hygiénique mihoatra loatra ny tokony ho izy nisany tsy fotopijery fa fotony organisateur alefaso ny constat zao zany izy tsy tenenina tsony le hoe voany toe-tsaina tsy tenenina tsony le hoe ampiarana lalàna fa le fomba tena ampiarana lalàna amin'ny fomba entsika zany tsisy takalony no tokony atao zany tenenina ny hoe nouvelle technologie maninona raha tandrana anatin'le nouvelle technologie hoe fomba ampiarana lalàna teo zany misy namana ny miteny hoe hitanay vety deolona reo manitsaka sira zavatra ohatran'izany zao fa amin'ny fomba hoe mitohy foana tonga tokony hanaovana azy ohatra hoe mbola hicréer corps vaovao ve mandehandeha eny ampatsiahan'le olona sy anasa azy sa amin'ny corps hoe tany filaminana ankehitiny reo mety hoe asa formena dia songaina zay tena apitra zany dia amin'ireny no mena le fitaovana tonga ao an-tsaiko zao za zao ato trano rehefa hoe maty ny jirama dia manana lampe frontale nareo mandehandeha amin'ny tobile manana le atao hoe GoPro dia iny relie amin'ny téléphone dia misy centrale any jery hoe misy manao zao re anisan'izany le namana vaneka amateo le reo misy mahitaka seza avy any amin'ny centrale tonga identifier any andrafiny misy mitoraka tavangy plastique eny amin'ny voera mirava ny eo amin'ny tonga dia voasamboky ny olona iny zay zatra direct ohatran'izany ilaina zany fa tsy kabarotra iny anome hevitra koa amin'le toen'ny larisata eo firy isan'le kabine ao amin'ny kianjany Mahamasina ohatra hoe 7 misy kabine ngeda be izy dia zao 7 ohatra ny isan'le lavaka zany asio olona farafahakeliny 20 mijery an'ireo isak'izay makao ny olona dia mijery avy hatrany sady manadio ny olona kely ao anatin'ny resaka manko ohatrany hatrany palais des sports efa nenantsika zany ohatrany hoe verina fa mety tsy dia mety le asa da lasa ohatrany marikoriko sady manaja no manome voninahitra atsika rehetra tompoko manamafy ny fiarahaba-na efa napetraky ny namana tao fa fahatatrarana fetim-pirenena ity radio ty tamin'ny namoronana azy tany hoe fandarana rivotra dia fifanena-tsenakevitra maro samihafa ka tsy gaga ny tena raha tonga amin'izao toeran'izao izy mandroso tian'ny olona ary afaka ilazana n'izay tiana rehetra ho lazaina totosa somatsara zany ny maharivotra azy ny zavatra mba tiany tenanay apetraka dia ity 12 taona nahazahoantsika fahaleovan-tena andao samy hanontany ny tenany tsirairay hoe inona ny mbanjara biriky mientiko hampandrosy ialany ty fireneny ty tao anatin'ny fahantrana ilay nitititsy ao anaty lavaka ve ilay manitsaka seza ve ireo ny verimberina teo anjaran'ny fanjakana nanao an'ilay fotodrafitrasa fa ny mampiasa azy dia izy asianao na hainy saotra ve tsika na hainakatelina ve sika sany manome tian'olona avy zao andao hoentitsika ohatra natokantrano ny firenena
raha tianao androso ny tokantranonao dia ianao lohan'ny tokantrano, ianao zanak'ilay tokantrano mandray andraikitra. Inona no mba nataonao entinao hampiovan'ny tokantranonao? Fa matoty ty firenentsika ty mbola ohatr'izao no misy azy tompoko, dia satria itsika vahoaka ao aminy tsy nahatotosan-tsaka sy andavany le didy napetraka taminy. Misoratena toa voatango ianay miseho olom-boafidy, miseho mpanao lalàna. Tena nanao lalàna ve ianao? Ao anatin'izany zahalay miteny, tena lalàna asony tanorazana ve ny fidiko? Mankasitrahana ianao mitondra an'izay fanehoan-kevitra izay miala mampiasa an'izay ny mahatonga le adi-hevitra sy le resaka hoe constat dia avy eo manome vahaolana sy ny sisa zay somary iverenako am'le namana teo am'le niantso teo hoe zanga maheno nareo sy ny sisa, tsy zay koa le fomba firesaka ilaina eto ka tsy tena zay ka ny fizarana ny mba hevitry ny tsirairay ifamenona fa tsy azo ny ampandika an'le hoe constat koa gamba kosa. Orange Money no fandefasana sy fandraisam-bola misarany mora indrindra na eto antoerana na avy any ivelany ary miara-miasa amin'ny banky marobe. Tsindrio ny dièse 144 dièse na midiro amin'ny application Orange Money Afrique. Orange Money mampiena ny fahasahiranana, mampahazo tombony kokoa. Itsinge Baobab Plus, lay fitaovana mandeha amin'ny herin'ny masoandro. Aloha avy tsikelikely ao amin'ny Baobab Plus, ny kit TV solaire efa misy abonnement Canal Plus manam-poana mandritra ny roa taona. Ye, tolotra hitanao télé-écran plat ngeza be, jiro miaraka amin'ny batterie sy panneau solaire ary afaka hichargena finday. Mahazo chaîne Canal Plus maro manam-poana mandritra ny roa taona. Aiza indray no hita toy izany raha tsy ao amin'ny Baobab Plus e. Ny kit TV solaire dia azo aloha tsikelikely amin'ny vidiny 777 ariary isan-kerinandro. Hita manerana nosy, antsoina ilarana 034 11 373 39. Baobab Plus, miangovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Ny tsy ambaratelo ny fahasambaraka, ny safidiko ny hofinaritra sy hankafiny amin'ny fiainana. Safidiko ny hana tsara sy kolokolo ny amiko rehetra. Ary mbola safidiko ny ampiasa vokatra natoraly hikarakaraka ny vatako. Safidiko ny ampiasa baomma tsara. Baomma tsara, katrafay, raviny tsara, relax. Misy rolone dia amin'ny sachet. Visca, batterie mateza sy matanjaka. Visca, manomboka ny 32 katramin'ny 200 ampères. Visca, hitanao ny toerana rehetra. Visca, eto tana sy ny manodidina. Ivainko manolotra ho anao. Sotra Lesmara! Zay, ao amin'ny Palais des Sports, ny 3 jolay, manomboka amin'ny 3 ora sy 20 minitra, hanomezam-boninahitra ny mozika napetraky nary, iarahana amin'ireo mpanakanto namana. Jifaoten'izao ny tapakilanao ao amin'ny www.ticketplace.io na eny amin'ny Massine La City Ivandry, Akourdig, Smart Tanjombato, sponsor RTL, Massine, partenaire Ticketplace, Pretty Woman, JLG Boutique, MJT Viagy, boisson officielle, Chill, partenaire média, RDJ. Safiditsika! Ny tsironronono tena izy. Ny fahaiza-manao malagasy. Ary indrindra, ireo yaourta tena tsara sy marihitra, izay mitondra ny otrikaina ilaina isan'andro. Safiditsika! Yaourta chocolat, ilay yaourta antokana, vita avy amin'ny ronono velona avy ao Antsirabe. Chocolat, ny tsiro tena izy. Tonga ny fety! Hatramin'ny 30 dona ho avy izao, mora be miboaka Blue TV. 3 alina ariary monja dia ahafahanao mijery ireo fandaharana tianao indrindra. Horonan-tsary, série, lalao baolina kitra, na ihany koa dessin animé. Arivo ariary isan'andro anie izany no aloha, dia mahita ireo chaîne izay tianao rehetra. Eny amin'ny fanjinjara Blue Line na amin'ny fotoana e. Tonga ny fety!
Sabotsy Rotsolay roa amby roapolo sy roa arivo manomboka amin'ny telo ora tolakandro. Caribotel domaine manerinерina Ambohibao Mojanahary manolotra ho anao nostalgie miaraka amin'ny Remblands sy Kika eny amin'ny Caribotel domaine manerinерina Ambohibao Mojanahary. Ny Sabotsy Rotsolay roa amby roapolo sy roa arivo manomboka amin'ny telo ora tolakandro. Ny tapakila VIP 50 000 ariary, tapakila tsotra 35 000 ariary. Azonao jifaina amin'ny Caribotel Analakely sy www.ticketplace. Infoline 22 629 31 na 038 22 629 35. Radio officielle RDJ. L'Empire Cassivent Productions vous présente en exclusivité Kalash le 9 juillet au Palais des Sports Mahamasn à partir de 14h. Un concert exceptionnel de niveau international. DJ Tyson, DJ Eladji de l'Empire Club de Paris en prime. Artistes locaux en seconde partie. Diverses prestations artistiques en surprise pendant le show. En troisième partie, Vibration. Sensation visuelle intense avec effets spéciaux pour un moment inoubliable avec Kalash. Billets disponibles sur www.ticketplace.io et Massine La City, Smart Tanzouat à Courdi. Hôtel officiel, Ibis, radio officielle, RDJ. Nelson Prod manolotra ho anao ndao milevy miaraka amin'ny Prensio Nettex Anjara Marcel Shakirandi ao an-tsamanitra ny arahady fito amby folo jolay roa amby roapolo sy roa arivo amin'ny telo ora tolakandro vidim-pidirana fito arivo ariary réservation 10 arivo sy ray alina ariary tapakila dia efa azonao jifaina eny amin'ny hektaraka 4 express Antanimena super musique Analakely azonao jifaina amin'ny www.ticketplace Infoline 034 70 162 40 partenaire média RDJ. Fa io foana ny etsikeritrana mitsikitsiki na lehibe tsy maresina dia maro pakatake fa miavaka amin'ny rehetra andro no mandrimamy sokole nafangaro amin'ny kafe na vary gasy tavy amin'ny ronono velona vita malagasy ronono mandry tsy totaniela sanandro ronono mandrimamy sokole sy mamana paharo sokole ny tsiro tena izy. SR20 manolotra antsika Génération 2000 ao an-tsamanitra ny alahady folo jolay roa amby roapolo sy roa arivo avy zao iarahanao amin'ny Spidey, Marion, Kiady, Tampogaigy, Krotambol, Northern Center, Tove J, Imagine, Telusanjato, Zourayan, vidim-pidirana ray alina ariary, réservation 20 000 ariary, VIP 30 000 ariary. Ny famandrian-toerana dia ho hitanao eny amin'ny super musique Analakely 4 express, radio officielle RDJ, Génération 2000. Vonina hiaro ny tontolo iainana ve ianao? Manolotra vahaolana ho anao ny Centre Rup Madagasikara ho fampihenana na tsy fampiasana saribao intsony amin'ny fandrahoana sakafo. Tongava ary mitsidika ny varotra fampiratiana iarahana amin'ireo mpisehatra amin'izany ao amin'ny ekary Faravohitra ny alarobia 7 amby roapolo jona amin'ny 7 ka hatramin'ny 3 ora. Ahitanao vahaolana amin'ny fidanga vidin'ny saribao sy ho fiarovana ny ala. Tsy misy vidim-pidirana, tongava maro. Varotra fampiratiana alarobia 7 amby roapolo jona ekary Faravohitra. Yaourt Sokolé, ilay ihany tokana vita avy amin'ny ronono velona avy ao Antsirabe, manome ora ho anao. RDJ amin'ny 7 maraina. Odio, misy rivotra, misy rivotra. Mifoka sigara koto mamonjy. Ranan'olona ny diran'ny rivotra. Promotion irana amin'ny Batimax to dia ampidiriko aloha azafady. Fihenam-bidy amin'ny entana rehetra manomboka amin'ny 5 hatramin'ny 7 isanjato ao amin'ny Batimax. Ny Batimax moa zany dia orinasa mivarotra entana momba ny fanamboarana na fanatsarana ny trano izay efa fantatra rehetra ihany fampisahivana ihany. Ny toerana misy ny Batimax dia Batimax Andraharo ary Batimax Tsaralalàna. Mandritra ny volana jona ity zany hoe mbola tsy tapitra fa mifarana hatramin'ny 7 volana jona izay fihenam-bidy irana amin'ny Batimax izay mipetana azo isafidiananao misy ny carreau, lustre, ny applique, ny lavabo, ny évier, matériel électrique, matériel électroportatif, peinture, groupe électrogène, matériel agricole, coffre-fort, toiture, porte, poignée de porte, projecteur, harni, WC 6 des fois ça y va kely
rehefa mandritra ny herinandro ity moa zany satria androany fafito omaly fafito amby roapolo volana jona dia manao fampatsahivana kely ianao hoe dernière semaine de promo na herinandro farany ho an'ilay promo dia tonga dia mahazo fihenam-bidinareo dia manatona ny Batimax zay akaiky anao na Batimax Andraharo na Batimax Analakely. Izao mandekamy za mandamina tsika Sirambilanja zay ho tanterahana amin'ny roa jolay zao manomboka amin'ny 3 ora ao amin'ny domaine manerinerina no anatotosana izany tapakila rehefa azonao jifaina etsy amin'ny Caribe Hotel Analakely sy amin'ny Ticket Place tsika Sirambilanja amin'ny roa ny volana jolay any amin'ny manerinerina Tongava maro. Izao aza tiny ny fampisehoana ndao irevy iarahana amin'ny Princio, Njara Marcel, Zakirandry, Netsex Nettex zay ataony alahady fafito amby folo volana jolay 2024 etsy Antsahamanitra manomboka amin'ny 3 ora tolakandro Betsotra 7,000 ariary réservation 10,000 sy 2,000 ariary. Andray anzareo tsika zato kely tsy azo andalo alefa sarany kozianao hoe tsomanana ianao zianao Wimbledon tiako i ratokanao zay tsy mi manohy daholo mandray vahiny ihany koa tsika eto miaraka amintsika eto monsieur Yaza sy monsieur Patrick vao ny syndicat autonome des administrateurs des services financiers. Falomerabantsika mpiano sy mpanaraka fandarana rivotra dia falomerabantsika rehetra namana eto amin'ny plateau. Izay moa zany araka miprésenteny madame Larissa teo mademoiselle Larissa mialatsiny Yaza président syndicat autonome des administrateurs des services financiers na ASF dia Patrick no secrétaire général. Ny antony mahatonga anay eto dia mikarakara ny assemblée générale ordinaire amin'ity taona ity zahay efa elaela ihany no tsy nisy ny assemblée générale satria moa nisy ny confinement reny efa angambany teo amin'ny 3 taona teo tsy nisy assemblée générale dia assemblée générale anankiray voalohany zany ty amin'ity taona ty hanasana ny membre rehetrarehetra ny syndicat ny administrateur de services financiers izay atao ny zoma zao ao amin'ny Novotel Convention Municipal manomboka amin'ny Enora Riva. Somary style soirée zany tondrana anazy tamin'ity somary niavaka kely nanaovana anazy misy programme maromaro zay anaovana tatitra amintsika ny zavatra efa navita nandritra n'izay fotoana efa niasan'ny vaovao zay misy ihany koa ny mbola jery ny vina zay mety mbola ho tanterahana ary misy ny fiarahana mikorana moa zany aorianan'izay. Izy io ve zany fanasana sa misy invitation tsy azo koa zany zavatra teneniko zany misy zavatra afaka hidirana ve sa hoe tonga dia tonga fotsiny mpikambana rehetra efa tao? Misy ihany ny taratasy ny convocation zany zay efa nataonay efa naparitaka ny nivon'ny tambajotra serasera dia efa maro tonga sakafo samy mivatsy ny kibony angambany aloha dia nisotro sy ny anina efa misy ihany ny fa misy ihany ny karatra fanasana zay natota moa zany zay azo alaina eo any amin'ny ivon'ireo responsable ny promotion tsirairay avy zany zay tompona promotion tsirairay avy moa zany ny azo akana anazy efa natota ny karatra fanasana moa zany ho an'ny tsirairay avy fa raha to moa zany ka tsy voarainao le izy nefa ny anao membre ao anatin'ny syndicat dia afaka tonga tsisy olana efa afaka tonga raha tsy natanandro dia manentana ny rehetrarehetra tonga maro zava-dehibe zany no diniana amin'ny ora misy ny tsy fafana inona tokony atao misy ve ny laharana afaka ifampiatsonareo sa efa mifakafantatra an'izay nareo? Raha misy ny tsy fahafahana angambany dia afaka miantso ny ray amin'ny membre de bureau ny tsirairay na za président na IHG afaka antsona tsy haiko ny laharana Monsieur Patrick? Ny laharana afaka ifampiantsoana dia ny 032 40 019 54 raha ny antena 019 54 dia raha ny an'ny président dia ary ny tena amin'ny président raha moa zany ny numéro flotte ampiasana any ny 032 11 091 91 dia angaviana le mpanadala reny aloha mba tsy antso fa aloha le membre syndicat ihany mba iantso nareo crashnareo nareo sasany manomboka amin'ny Enora Riva moa izy io dia mety maharitra hoe hafiriana zany arakaraka ny ambiance io fa misy mpanakanto nga ho avy ao
Gamany aloha ngambany mety olona mpanafana sehatra fotsiny mety eo a tsy haina mety zay mirahalahy ihany niakatra fa tiako fanamariana kely fotsiny zany satria mety nanareo raha zao mety tsy mahafantatra ino zany ASF administrateur de service financier dia ny administrateur de service financier zany dia corps anankiray au niveau ministère finance izy io créena tamin'ny 2003 dia mianatra misy avida concours moa zany dia mivoaka rehefa voaka ministère dia mianatra eny amin'ny NAM mandritra ny roa taona ho an'izay olona manana ny critère ilaina zany ohatra hoe manana maîtrise dia mianatra mandritra ny roa taona amin'izao zao misy élève ASF 5 mianatra ho niveau any NAM zany amin'izao eny 5 mianatra tiako mariana kely fotsiny hoe zareo reo 5 no isany fa notsongaina tao anatin'ny candidat miisa any amin'ny 900 any. Ankoatran'izay sao dia mbola misy anampianareo tsy misy fantaniana amin'izany reo anao ahoana ahoana hoe za tsy maino an'ilay olona mpanao ino reo zay zany misehatra ao amin'ny resaka fitantanam-bola mpanjakana zany tena misy dia nareo zany mpiasa mpanjakana izahay dia misehatra ary any amin'ny fikirakarana ny resaka budget ny resaka mitsikira ve nareo mitsikirany ohatra zany zao hoe misy fanjakana anankiray zany dia hoe ampiasa vola ny vidianany sainam-pirenena vaovao dia hoe tsy anjaranareo zany samy misehatra amin'ny sehatra maro zay misy aminay zany manao ohatrany hoe manao ny budget misy ny olona tena mitantana ny vola ny niveau ministère tsirairay any zany hoe manao ny asany misy manao ny asana PRMP ho an'na manokana zao amin'ny resaka maty amin'ny ataoko hoe somary général coordination générale ny finance atao tonga dia fantatra ny paoziny lahy mihitsy fa misy an'izany olona zany ve hoe mametra mpanontaniana service anankiray direction anankiray hoe ataonareo ino ty voly ty ve dia vidiananareo poamboninkazo daholo ty 500 millions de francs ity ariary ty hatreto aloha zany mizahatra mipetraka dia misy ny ataoko hoe tsy manana liberté zany ny tompon'ny ministère tsirairay manana amin'ny safidina opportunité satria manko misy an'le hoe budget an'ny ministèran'ny fanatanjahantena ohatra dia nareo zany manara-maso ve zany PGDI zay taloha mbola ao ny PGDI zany hoe izy manelanelana eo izy dia izy afaka mitsongolongoloka gauche droite zay misy ao amin'ny fanamboarana ny volavolan-dalàna amin'ny finance zany dia misy dingana maromaro arahana fa io zany miainga avy any amin'ny proposition ministère ihany dia misy ihany koa ny fandiniana aty amin'ny côté ilany hoe zao ny fahefana zao ny vola miditra dia eo zany ny ampidina an'le izy ka ny nanomboka tamin'ny ataoko hoe 2019 efa somary miditra lalindalina kokoa tsy izahay loatra no tena miditra tsipiriany amin'ny budget ministère fa au niveau en conseil des ministres mihitsy no tena manapaka hoe tiana projet ataonareo aza manao azany nareo na ohatran'izay moa zany misy fomba fiasa entina hanatsarana zavatra ihany koa moa zany le izy fa tapitra ihany norany zareo onoa fanga misy ministère mampidi-bola lesy misy ministère hoe mampidi-bola mbala zao anankiray hoe ministère an'ina mampidi-bola eny ankoatran'ny ministère finance moa zany mandray vola avy any amin'ny centre fiscal rehefa misy vahiny anay totrany hoe yoplay dia mitondra ronono izy dia nareo hoe mitondra vola zareo nge tsy mikirakira fa manaranara maso zany am'zayfofobola fotsiny an'ireo ary reo mitantara mivady amanjana mihitsy hoe aiza ny vola ministèrany ihany makasitraka ny monsieur Yaza makasitraka monsieur Patrick vendy atao fandarana rivotra manaraka nareo invité ny mihitsy alohana zavazavatra tsy fantatry ny vahoaka mahakasika an'io
tena mijanona eto mihitsy nareo mpahaviny amin'ny sivy sasany dia ametrahana fanontaniana ametrahana fanontaniana iatsony olona fanontaniana vansy sitrakareo aza mampitahotra ndana am'izay nareo izao ariva be le izy mitandraka vaovaony amin'le toerana fa dia iresaka zavatra kely anankiray aposiana ny rehetra moa zany za moa zany am'le mametrano numéro nareo ho iatsony film jereko fa ity zavatra ho anareo mpijery sarymihetsika dia ivoaka le sarymihetsika mitantara momba ny diamsa mitondra ny lohateny hoe salamina dia mampirisika antsika vehivavy tsika mpanakanto itsika rehetra mpianakavy fa ho an'iray nahita ny fanazavanana meny diamsa tao anatin'ny televisiona tamin'ny lahady mahafinaritra admirable amin'ny fiantso azy zany hoe mahatehidera mihitsy lay révélation ataony diamsa sy ny fitantarany momba ny zavatra nahazo azy satria izy nisy fotoana nalaza izy tamin'ny rapy efa tetsy mikanjana laroby izy na fiainao mikanjana laroby io efa nijery teny izay mbola natao tsangorolo mamitiana tamin'izany dia aveo izy tsy hita tapoka dia aveo izy lasa silamo tany Maurice izy no tratra ny fahatairana tapoka hoe anao voalina ako dia nanao voalina izy dia aveo izy miteraka dia mitantara izy amin'izao dia mitantara rehetrarehetra momba ny fiainana io zany hoe izy hoe rehefa eny ambony senina ozy izy dia ohatrany manidina any amin'ny paradisa raha vao miala ny senina ozy izy tonga dia ohatrany any amin'ny afobe ozy izy dia salamina ny lohatenin'ilay iseho zay le film ivoaka any amin'ny cinéma ho an'izay mazoto dia eny mahatonga ny teniny hoe Maradokano teo dia mba afaka nanam-potoana nijery ny match any amin'ny Roland Garros dia tsisy tena tenisy hitako moa zany fa mahafatifaty ihany mijery ny Maradokano mpanao tenisy anglisy ohatrany somary indonesianina fa finisy le anakora voty tsy efa mivoaka moa le film momba ny tantarany Elvis Presley zay koa izy efa mivoaka izy zao dia mba hijery efa malalaka dia le bandiny mitovitovy tsy dia mitovy amin'ny Elvis fa mahay milalao tsara ao mbola misy ty ao amin'ny kianjana anelezana tarika iasina vazony tanàna izy io kianjana anelezana vetivety aloha ry temps 10 kilometatra mialan'ny Carillon moa zany izy io dia tarika iasina au grand complet mividy pitirana amin'ny marary dia maro satria dia 2 ariary monja ho antsika any toerana zay miaino amin'izao fotoana zao nareo dia efa mandamindama programma satria dia amin'ny alahady fa 3 volana jolay manomboka amin'ny 2 ora tolakandro fa tsy folaka lakle fa tsy amin'ny 3 folaka goty nanahoana ny tarika joary tao vokininina tao Tomas tarika vokininina zafady tompoko mbola tsy eto atompoko mbola tsy eo ny tarika vokininina tanahoana de la gara ty nanafinaritra ny andron'ny Tomasina moa zany de hoe andro ririnina ny Tomasina io zany erika de mafinaritra foana ary ny avy ny olona tamin'ny tamin'ny fotoana tongavan'ny olona tsy raha raha iny olona mpijery zany tonga foana izy tsara ny toerana nanaovana ny seho tsara ny tao amin'ny brasserie de la gare toerana mafinaritra dia mbola makalaza ny fotoana iarahana any any miaraka amin'ny heritina indray sy miangaly fitiavana dia ny interdit d'antenne ho tsapaina ny Tomasina atsoatsy spectacle-ko izy io azonareo an-tsaina amin'izany zany titre zany fa masakra la tronçonneuse dia eo ihany koa zany ny seho iarahana amin'ny tarika vokininina toy an'izay etsy amin'ny espasina ambinitsoa amin'ny 3 jona espasina ambinitsoa miaraka amin'ny tarika vokininina sy Salomon ary ny tarika joary kosa dia etsy amin'ny toerana malalaky ny plaza cabaret joary hoentina me mampiakatra ny balôma sy ny tsofina amin'ny 2 jona ariva alina cabaret jolay koa le teo ka karaha ohatra ka jona dia mihery taona zany jolay amin'ny jolay amin'ny diary manaraka ny association des ex-footballeurs internationaux malagasy izay miara-miasa amin'ny ASFO Fitefa basket dia faly manasantsika rehetra amin'ny alim-pandizana goavana izay karakaraina etsy amin'ny espace rose bypass ny zoma 7 jolay 20 sy 2 io zany dia eo ambany fiahin'ny mpanazatra nasionaly Nicolas Dupuis ny filoha nasionaly Bekas John Fens raha ohatra anao ka mila fanazavana fanampiny dia antsoiny 034 83 633 59 sy ny 032 05 330 07 l'espace bypass ny alin'ny ex-footballeur international malagasy noho ny fisalasalana vokatry ny fisian'ny tarika Tana Group dia manao fanambarana ry zareo orchestre Tana Group mpampandihy amina lanonana fa iray ihany ny Tana Group fa tsisy Tana Group hafa ankoatran'ny zareo
so dia misy avaradrano sy atsimon-drano misy avaradrano sy atsimon-drano mihitsy izy ary mitonona ho tana groupe zany a le tarika fa ny tana groupe dia ray ihany dia reny izy fitomena-da ireny a zay misy lay iny any ny tana groupe zany hiditra resaka kely le clip le nresahako satria za mikritika clip tsy amin'ny endriny satria ny endriny nahita ny Sylvanora tsy mandresa zao teo omaly dia ozy hoe tsara foana ny sary miankina amin'ny famoronana ny fijanonan'ny artiste anankiray eo amin'ny tontolon'ny sehatra zany fantatsika ihany ny artiste malaza manao Cheval de Bois reny fa malaza izy taona roa taona dia tsy hita loatra tsony izy tsy anononako dia misy clip teneny koa zany fa tsy maintsy misy couple dia miady dia mamoaka hitana anaty armoire dia makany anaty chambre tsy trano le izy fa chambre mivoaka ivelany a dia makana anaty tômôbila dia avy eo misy mpandia amina couloirana espace anankiray a dia mitambatra daholo zany rehetra zany sy miaraka amin'ny sariny tsaratareny figurante jereo ary mazotoa mijery clip hafa ity atoroko anareo irany Amel Bent mono io a mitovy amin'ilay irany resahana dia jereo ny clip dia azotsika atao rangano mijery hoe ohatrohatran'izao rangano mahafinaritra ny goty fa tsy voatery ho tsara ny zavatra hoe tiako akory fa reniny ihany hitako hoe mahafinaritra ao anatin'ny mahita n'iny clip iny ohatrany hoe sarotsarotra zany ohatrany iny raha ohatra ny tsika zao satria mieritratra za hoe tsy anaitra n'le olona le izy rehefa mijery ny urbanina zao tsika ao anatin'ny canal le tsy olana ne rehefa mijery ny clip hoe 24 kilo ny Bruno Mars zao tsika le any anaty casino iny mafy iny clip iny fa saingy mitovitovy amin'le sary ataontsika zao izy nefa mafy ny azy ny antony misy script soratana mialoha hoe ataontsika ohatrohatrohatrohatrozao zako miteny eto foana hoe ny Anderson Paak sy ny Bruno Mars zao jereo bandy mitendry le clip bandy mitendry fa rehefa mijery le izy la dia miraikitra eo miankina am'le hira foronina zany le izy raha ohatra tsika mahita ny clip ny Rekofi irany le hoe mitony dia jereo ny atakiny le clip amin'ny sary dia jereo le hira ny tokony ialantsika zany zao fa tsy hoe zako olo miteny dia ialao le mameno tonikira le clip tena zay zavatra mba tiako tenenina ragoty godara hitanao zany le cliptsika zany miteny nandeha niasa dada dia sarina dada mandeha miasa minambary mama dia sarina mama minambary matoritory zareo dia sarina zareo mba tsy tenenako anareo créateur ana pub rehefa zavatra agroalimentaire dia oka zay ty mihinany ty mba ataovy zavatra hafa jerenareo tena ampatsorana na satria zange ny lona atao anaty marketing nandritra ny folo taony dia adihevitra foana ny famoronana za miteny foana tsy hoe olona malaza anankiray akory ny ataonareo amin'le pub tsy ampy ny créativité de base dia o mety io mialatsiny alohanareo rehetra manao marketing amin'ny société lehibe fa ny tena ty foana dia mamalina reo raha ohatra mba hiady hevitra isika tsy anareo manao marketing no tena mahay fa ny entana ny tsara koa aloha faharoa manarak'izay ny afatra mipetraka dia tsy midika hoe mety fa tokony mampita faniriana ao amin'le olona ho any amin'le entana ka le olona koa nge ohatra maika avita fotsiny ny olona jalamo zao le ohatra dia maimaika any avita misy karazana zao misy karazana zavatra zao misy tranombarotra eto amintsika ataontsika hoe 700 ny tranombarotra eto amintsika tsy dia miraharaha loatra ny zavatra teneny goty zany fa ny anazy fantany fotsiny hoe ity vokatra tia tenenina amin'le dokam-barotra dia enao amitenen'le izy eo dia ataovy misy sarina bisikilety eo dia eo le zay nazy dia mety elako manko anisan'ny milona ao anatin'le izy fa zako tena mikritika foana ako créativité kritika mihitsy ny teneniko satria za milona ao anatin'le izy ka rehefa mamorona zavatra ny tenanay ka mipropose dia hoy le karaha natokony ranazy avy eo sarotra be zany fa tonga dia nanao pipa mombana pile anankiray zay fa tsisy tsony le pile vita le pile zasy razon tao anatin'le pile vita ny spot io le izy dia jerenan'le karana dia ozy le karana manina raha tsy nambodo teneniko bodo tato tsy bodo io koa efa vita efa tokony andeha any amin'ny télé le izy efa pré à diffuser mihitsy zany dia tsy bodo ny manina ray koa fa tsara le izy raha sinany bodo dia nasinany ray bangataka misy Université Africa Madagascar 2022 izay ho tanterahana amin'ny nouveau hôtel Ivandry Alarby tsara fanonanao azy Reboza jereo kely eto amin'ny andro lazaky tianaka ino ny eo amin'ny andron'io moka 5 ko moka avy dia atahorana tsy fantako hoe moka
finalany Miss Madagascar zany io Miss Université Africa Madagascar 2022 ao amin'ny Nouveau Hotel Ifandry Alarpy ny faharoa volana Jolay manomboka amin'ny enina sasany hariva dia misy ny tapakila dia raha ohatra ny te hanatrika nareo dia amin'ny eny an-toerana no afaka jifainareo fa raha ohatra ka hoe VIP mihitsy no ilainao dia miantso Laratarby 032 72 869 19 ianao na ny 034 03 923 07 ny tongava maro sady misy artista manafana ny fotoana io misy any Mad Max misy any Gaye sy Ayam dia zaty koa zareo ny voka dehibe antsika zanaky ny FJKM Ambonorona Sabotsy Namiana hony ny alahady 10 Jolay izao manomboka amin'ny miditra indroa amin'ny eninora sy amin'ny 10 ora sy fahefany dia isy lavantom-bokatra sy fiaraha-misakafo ny ao aorianan'ny fidirana faharoa lavantom-bokatra eritrereto io amin'ny enina sasany miarany aminay aminareo aiza peflo fiero fa aminareo ariko nandeha tongotra mihitsy sady raha mba mame voninahitra no tsy maty foa manaina le fasy lesy mpandeakama ny tapakila ho an'ilay hetsika ho fanampinany Onirambelo dia efa azonareo raisina eto amin'ny RDJ manomboka efa amin'izao fotoana izao zany efa misy manomboka efa amin'izao fotoana raha iala rary ny sandany io tapakila io izy dia hetsika tao ery fa fanontaniana nomen'leo raha ohatra hono ka tsy hoany fa te hanome zavatra zay ndray ngamba aloha tsy haiko so dia le antso any Laratarby any dia afaka ataonareo reto mba ataovy any satria motsika zany azo atao koa nge le hoe le karatra raha mihidy ato amidy atao amin'ny RDJ le karatra famanina raha terinato azo atao koa zay na koa fotsiny le tapakila na tsy andeha aminareo efa fanampiany zay fampisehoana le miaraka amin'ny Sosie dia farakely dia tonton-pa ery amin'ny espace ina le toerana le Galet maraka mbahiny le izy eo akaiky le pepe irany any zany satria motsika zany manana fanirina foana le hoe mba manao inona moa zany bac inona filazana eny amin'ny teny anglisy kale hoe mba milaza aty rehefa vita ny zatra feedback fa lalisa hoe tamin'ny firy ny latsaka atao amin'ny YouTube le monon dia firy ka izay zaserika dia nandehananao kabaret tany amin'ny faritra antsoina hoe Sakay akadinondry Sakay hafahafa be misy eo anarany io mbola tokony adidiny io misy anankiroa izy ka akadinondry ny anankiray dia ny anankiray Babetteville ka ny vahiny tany dia nanao kabaret nafinaritra ohatran'ireny satria tao anatin'ny fetim-pirenena 26 juin no anaovandry zareo an'le izy somary ohatrany nametra-pantanina fa manino ny andron'ny fetim-pirenena iny izy manao an'le balle dia hoe fanaondry zareo zany le izy dia alipandizana cabaret dance le izy ny social gendarme nanao an'le izy fa le izy mifandimby amin'ny miaramila isaky ny enina amby roapolo miaramila dia gendarme tsy nanao zareo satria amin'ny mabalina azy fa izy na efa nahinay sao dia hoe tanindrazany malala ty tonga dia misy aka partenaire toy ny ataon'ny olona amin'ny faritra tsy tenenina vao manomboka le misy bande efa maka partenaire iveriny fandizana angambo zany fa ny zavatra voamarika tena voamarika enjana tena gasy raha izy inona moa tsy efa entin'ny rivotra tsy miala aminao zany rivotra hitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoka nefa dia mitovy hevitra vafa hevitra ray Gottlieb, Eric, Honora, Francis Dumont mifandarana nefa dia tsy miala mizaha zay marehefa iny zay manasa olona alasiny karazana lavilaka misy moasambotsy manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 7 ora sasany maraina sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao maraikitra tsy mandeha amin'ny zelone fa tianareo foana Mahasana ny tontolo-piainanao. Orange. Sandwave. Envoyez de l'argent par amour. Baobab Plus, un nguvu azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Safidiko ny ampiasa baomma tsara. Baomma tsara, katrafay, ravin tsara, relax. Vaseline tsara no ampiasao, izany tsy mandany